Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Tratran'ity andro anio indray isika, miala tsiny indrindra satria tsy mora mihitsy manao ny asan'ny Tompo, ary ihany koa ny internet zany no misy olana kely, dia izao vao tonga, dia isaorana ny Tompo tsika afaka mbola hiaraka eto, amen. Alléluia. Vavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao, mankalaza Anao nahatratra ty andro anio ty indray izay, Tompo malala. Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka, Andriamanitra izao rehetra izao. Ianao no deraina, Ianao no kalazaina, Ianao no omem-boninahitra, Jesosy ô. Tompon'izao rehetra izao Ianao. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Deraina ny anaranao, kalazaina ny anaranao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra be voninahitra, Ianao no andolian'ny lohalika rehetra, Dada ô. Ankehitriny izay dia hidera Anao ihany koa. Ankehitriny izay dia hanome voninahitra Anao ihany koa. Ny amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Ny amin'ny fitahiana, ny amin'ny fifaliana, ny amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay, Tompo. Isaoranay Anao lehibe indrindra, Jesosy. Misaotra, Tompo. Mankasitraka, Jesosy ô. Akany amin'iza moa izay, Tompo? Akany amin'iza moa izay, Jesosy ô? Izay tsy manana afa-tsy Ianao. Izay tsy manana afa-tsy Ianao. Manandratra Anao, Dada ô. Manandratra Anao, Jesosy. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay manam-pahefana mandidy sy manapaka. Misaotra Jesosy ô satria mbola afaka handray izay hihaona eto hanambara ny hatsaranao. Deraiko ny anaranao ka lazaiko ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Aleloia. Amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hangataka ny Fanahy Masina, Fanahy Masina hitarika antsika eto a, ilay Fanahin'Andriamanitra mahery, ilay Fanahin'Andriamanitra mpitari-dalana. Aleloia. Fanahy Masina ô, mangataka ny fanatrehanao eto. Fanahy Masina ô, mangataka ny fanatrehanao eto. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina meno anay Fanahy Masina ô, midina meno anay Fanahy Masina ô. Midina hitarika anay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hameno an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Ianao ilay Tomponay, Ianao ilay Mpanjakanay. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina mino anay. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fanatrehanao izay. Tariho amin'ny fanatrehanao izay. Midina meno anay Fanahy Masina ô. Midina meno anay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Ianao ilay mpitari-dalana. Ianao ilay mpanitsy lalana. Ianao ilay mameno anay isan'andro isan'andro. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina ô. Tariho amin'ny fanatrehanao izay. Tariho amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô. Ianao ilay Fanahy mahery. Ianao ilay Fanahy mahery. Ianao ilay Fanahy mpanoro lalana, mpanitsy lalana. Midina Fanahy Masina ô. Midina hanatrika an'izao fotoana izao. Foano Jesosy ô izay rehetra tsy avy aminao. Foano Jesosy ô izay rehetra tsy avy aminao. Midina meno anay Fanahy Masina ô. Midina meno anay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izao toerana izao. Fenoy Ianao Fanahy Masina ô. Aoka ny ranao hanodidina an'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy ô. Ka ny asan'ny devoly rehetra manapatapa connexion rehetra dia efa foanako. Foanako amin'ny ranao Jesosy ô. Ilay ranao mahery, ilay ranao mahery, ilay ranao masina avy amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Aoka ny ranao Jesosy hafafy eto, ranao Jesosy hafafy eto, ranao Jesosy hafafy eto, ranao Jesosy hafafy eto, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry. Aoka ny ranao Jesosy hafafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ho manodidina an'izao toerana izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Mikoriana amin'izao toerana izao. Mikoriana amin'izao toerana izao. Mikoriana amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Haleloia. Amen amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika hibebaka hifona amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ihany koa ny amin'izay tsapanao fa mety nampisaraka anao tamin'i Jesosy tamin'ity androandroany ity. Inona no zavatra nampisaraka anao tamin'ny Tompo tamin'ity andro androany ity? Mila hibebahanao, mila hifonanao amin'i Jesosy. Haleloia. Satria ny Tompontsika dia masina. Masina ny Andriamanitra antsika. Masina be voninahitra. Masina mahery. Masina any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Ka andao tsika. Ataontsika amin'izao fotoana izao, hifona, handohalika manoloana ny seza fiandrianan'ny masina. Haleloia. Eny Tompo Rainay tsara indrindra ô, mbola manantona Anao izay mifona mibebaka, manantona Anao izay mifona mibebaka, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nataonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, amin'izay rehetra nataonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Ny fona Jesosy ô, ny amin'ny toe-po, ny amin'ny toe-panahy, ny amin'ny toetranay Jesosy ô miovaova, ny amin'ny fisainanay miovaova, mifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona aho Jesosy amin'ny fomba fijeriko, ny fijery miavonavona, ny fijery mitsiriritra, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, hifonako eto anatrehanao. Hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny fisainako, ny amin'ny fisainana maloto, ny amin'ny fisainana mitsiriritra, ny amin'ny fisainana mankahala, ny amin'ny fisainana mitsikera, hifonako Jesosy eto anatrehanao, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Mbola mifona eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'izay rehetra ao anatin'io foko io Tompo malala. Ny anatin'ny foko io Jesosy. Mora misandraotra, mora taitaitra, mora tezitra. Amboaro ny foko Jesosy. Amboaro ny foko Jesosy malala. Esory ny fo mavesatra rehetra. Esory ny fo mavesatra rehetra Jesosy ô. Esory ny fo maloto rehetra Jesosy ô. Diovy ny foko Jesosy ô. Diovy ny foko Jesosy ô. Ongoto Jesosy rehetra tsy avy aminao Jesosy anatin'io foko ô. Ongoto Jesosy rehetra tsy avy aminao anatin'io foko io. Jesosy malala ô. Esory Dada ô. Esory Jesosy ô. Ny tsy nambolenao rehetra. Ny tsy nambolenao rehetra. Diovy Jesosy ô, diovy ny foko Jesosy ô, ho afa-keliko afa-pahotana Jesosy ô, diovy ny foko, diovy ny foko, sasao ny foko, sasao ny foko Jesosy ô, ny foko Jesosy adio angatsakatsaka anoloanao, adio angatsakatsaka anoloanao, diovy Jesosy ô, diovy ny foko Dada ô, diovy ny foko Dada ô, amboaro ny foko Jesosy ô, amboaro ny foko Jesosy ô, ho fo. Ho fo Jesosy ô, ho fo Jesosy ô, mahazaka ny fahalemen'ny hafa, mahazaka Jesosy ô, mahazaka mavesatra, mahazaka Jesosy ô, mahay mora mandefitra Jesosy ô, Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao, omeo fo madio aho Jesosy ô, omeo fo madio aho Jesosy ô, fo Jesosy ô, fo mora anarina, fo mora mora tenenina Jesosy malala ô, mahazaka. Zaka Jesosy ô, n'iza n'iza manevateva, n'iza n'iza hitady ady, n'iza n'iza mitady problème, dia amin'io foko io Jesosy ô amboary foana, amin'io foko io Jesosy ô diovy, amin'io foko io Jesosy ô havaozy, amin'io foko io Jesosy ô omeo fo madio aho, fa ianao izay tsy madio am-po dia tsy mahita an'Andriamanitra. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mila fona Jesosy eto anatrehanao. Mifona Jesosy ny amin'ny sofiko. Satria Jesosy raha mandeha izay, na aiza na aiza ny alenay Jesosy dia amin'io sofina io maloto. Amin'io sofina io Jesosy ô. Maro ny teny henonay Jesosy ô, ka manimba ny sofinay, mandoto ny sofinay, ka ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao, diovy Jesosy ô, diovy Jesosy ô, diovy Jesosy ô ny sofiko, Jesosy ô mamindrafo amiko, mamindrafo amiko Jesosy ô, satria maro Jesosy ny zavatra henonay amin'io sofinay io, mandoto ny sofinay na eny an-dalana na any am-piasana na ao an-trano, miaraka amin'ny ankizy, miaraka amin'ny ny ankohonana, maro ny teny tsy voahevitra rehetra tafiditra amin'ny sofinay, ka ifonahana eto anatrehanao Jesosy, ifonahako eto anatrehanao Jesosy. Haleloia. Fona ihany koa Jesosy ô, ny amin'izay rehetra niraisin'ny tanako Jesosy ô, ka naloto ny tanako, ifonako eto anatrehanao. Ibebahako eto anatrehanao, ny nalehan'ny tongotro ibebahako eto anatrehanao. Jesosy amin'ny toerana mety tsy nankasitrahanao, tsy nanome voninahitra anao, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ibebahako eto anatrehanao Dada malala. Haleloia, haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hifona, hifona antsika satria omaly an, tapatapaka be ny internet dia tsy afaka nibebaka antsika ny amin'ny fahatezerana. Ny amin'ny fahatezerana tenin'Andriamanitra omaly an, mila bebahantsika. Amen. Satria tsika ao anatin'ny fifadikana ny fibebahana. Dia izay teny rehetra voaraintsika dia hibebahantsika. Haleloia. Raisintsika tsirairay ny teny rehetra izay voaraintsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Izay thème omen'i Jesosy antsika eo izany dia iny no hibebahantsika ka hibebaka antsika ny amin'ny fahatezerana. Raha ianao mbola tsy mahay manamboatra an'io fonao io, mora misandroatra, dia andao tsika hifona. Mora tezitra, tsy mahay mamela heloka, hifonantsika amin'i Jesosy. Afaka mihaino anao ny tenin'Andriamanitra omaly. Haleloia. Hifona tsika. Dada malala ô, Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala ô, ny amin'ny fahatezerana Tompo malala ô. Mora tezitra Jesosy ô. Tsy mahay manamboatra ny fona izay Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao ny tsy famelan-keloka ny hafa, ny lolompo, ny fo lentika. Mibebaka Jesosy eto anatrehanao. Mibebaka Jesosy eto anatrehanao. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamelà ny heriko Jesosy ô. Diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy malala ô. Dada malala ô, mamindrà fo aminay Jesosy amin'ny fahatezerana be loatra, ny amin'ny fahatezerana be loatra Jesosy ô. Ifonana eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao. Mifona Dada malala ô, mifona Jesosy ô. Diovy io fona io Jesosy azaka, azaka Jesosy ô, azaka fanenjehana, azaka fanaratsiana, azaka eso, azaka latsa, azaka izay anaovana anay Jesosy ô, noho ny amin'ny fanarahana Anao. Jesosy ô, amboaro ny fonay mba tsy ho mora tezitra Jesosy ô, amboaro ny fonay Jesosy ô, mba tsy ho tezitra izay Tompo malala ô, mba tsy ho mora tezitra izay. Ka na ininona ny zavatra lalovanay, n'iza n'iza nevatevanay Jesosy ô, dia isaorana ny anaranao izany. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen, amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka antsika ny ran'i Jesosy. Fa hoy izy ny Tompo hoe izay mangataka dia omena, izay mandondona dia hovohana. Ka n'inon'inona ny angatahantsika antsika zanak'Andriamanitra dia omen'i Jesosy izany, indrindra ny zavatra ara-panahy. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ran'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika. Antsointsika mihitsy Jesosy izany hoe Jesosy ô, avia Jesosy ô, diovy izahay, diovy izahay amin'ny ranao Jesosy ô, amin'ny tenanay io manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Diovy izahay, mitenena mihitsy ianao, mitenena mihitsy ianao amin'i Jesosy ô, diovy, diovy izay ho afa-keloka Dada ô, diovy izay ho afa-pahotana Jesosy ô, haleloia, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay Jesosy amin'ity andro androany ity, manomboka any amin'ny lohako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny voloko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny fieritreretako, ranao manadio ny foko, ranao manadio ny lelako, ranao manadio ny masoko, ranao manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, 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 manadio manasa anay, manadio manasa anay, manasa anay, manasa ny foko ny ran'i Jesosy, manasa ny foko ny ran'i Jesosy, manasa ny foko ny ran'i Jesosy, manasa ny foko ny ran'i Jesosy. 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 Ran'i Jesosy manasa ny lelako. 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 Ran'i Jesosy manasa ny sofiko. Ran'i Jesosy manasa ny sofiko. Ran'i Jesosy manasa ny sofiko. Ran'i Jesosy manasa ny masoko. Ran'i. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny masoko, manadio ny masoko ny Ran'i Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny sofiko, ny sofiko diovy amin'ny ranao Jesosy ô, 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 Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko ny Ran'i Jesosy, lay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, lay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, lay ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, manadio ny tenako, manadio ny tanako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny tanako, manadio ny tanako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny tongotro, manasa ny tongotro, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Haleloia, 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 haleloia Jesosy. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy amin'ny ranao, misaotra Jesosy any amin'ny ranao, misaotra Jesosy any amin'ny ranao. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina hidina eto, Fanahy Masina hameno antsika, Fanahy Masina hitarika antsika. Haleloia, Fanahy Masina hameno antsika. Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra. Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra mino antsika eto. Angataho ilay Fanahy maherin'Andriamanitra hitarika antsika amin'ny fiderana, hitarika antsika amin'ny fiderana. Aleloia. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, midina manatreha izao fotoana izao, midina manatreha izao fotoana izao, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hanafana an'izao toerana izao, hanafana an'izao toerana izao, aoka Ianao hameno an'izao toerana izao Fanahy Masina ô, aoka Ianao hameno an'izao toerana izao Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, omeo Fanahy mahery izay. Tsy nomenao fanahy osa izay Fanahy Masinao, fa Fanahy mahery, Fanahy mahery nomenao anay ato anatinay. Fanahy Masinao midina, midina anatrika an'izao fotoana izao. Fanahy Masinao, foano ny tsy avy aminao rehetra, foano ny tsy avy aminao rehetra. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia. Mila anao aho Dada ô, mila anao aho Dada ô, anatrika an'izao fotoana izao, anatrika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina ô avia. Tariho izay amin'ny fiderana, tariho izay amin'ny fiderana. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Avia Fanahy Masina ô, avia hameno anay, avia hameno anay, avia hameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô. Anao izao fotoana izao Fanahy Masina, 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 mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masina, mamenoa anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Ianao no hanatrika ny fotoana eto, Ianao no hanatrika ny fotoana eto, Ianao no hitarika ny fotoana eto. Fanahy Masina, ento amin'ny fiderana izay, ento amin'ny fiderana izay, ento amin'ny fiderana izay, ento amin'ny fiderana izay. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Mamenoa izao fotoana izao, mamenoa izao toerana izao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay. Tariho amin'ny fiderana izay Dada ô, tariho amin'ny fiderana izay Dada ô. Hidera Anao izay, hanome voninahitra Anao izay. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina. Ento amin'ny fiderana izay Fanahy Masina. Hanome voninahitra ny anaranao. Hankalaza ny anaranao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy Maherin' Andriamanitra, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao. Haleloia, haleloia, haleloia. Amen, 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 amen. Haleloia. Andeha tsika hiditra amin'ny fiderana amin'izao fotoana izao. Mino aho fa efa manatrika anao any amin'ny tokantrano misy anao ihany koa ny Tompo a. Manatrika anao any amin'ny tokantrano misy anao ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Qui murmura-t-il seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Tes vives eaux inondent mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, à tes pieds, je dépose Jésus. Jésus, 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 Jésus. Nous t'appelons Père. Nous t'appelons Esprit, Esprit de Dieu, Esprit de feu, Que tes vives eaux inondent mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, à tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus, Amen, amen. Mbola anatin'ny fiderana hatrany tsika. Mbola hidera an'i Jesosy an. Haleloia. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, les choses qui m'entourent ne valent rien pour moi. Je découvre la joie de te chanter, de déposer ma vie à tes pieds. Il n'y a que toi qui importe pour moi. Je veux t'adorer. Oui, t'adorer. Jesosy ô, midina amin'ny fanatrehanao Ianao. Midina Jesosy ô. Midina Jesosy ô amin'izao toerana izao Ianao. Haleloia. Haleloia. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Le Dieu de toutes les impossibilités exauce ta prière. En effet, ta lumière poindra comme l'aurore et ta guérison germera promptement. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Ta gloire, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Lève-toi donc et sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. YouTube Premium is ad-free YouTube and ad-free videos on the YouTube Kids app. Try one month free of charge. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, narakira anankiray tsika. Aleloia. Et l'Omega. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Tu es l'Alpha et l'Oméga. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Nous te rendons, Nous te rendons toute la gloire. Nous toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es Dieu de la terre, tout-puissant. Nous te rendons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Roi des cieux. Toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es Tu es digne de louange. Nous te rendons toute la gloire. Toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es élevé en majesté, en dignité, en autorité. Nous te rendons toute la gloire. Toute la gloire. Toute la gloire. Nous t'adorons, Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Nous te rendons toute la gloire. Toute la gloire. Toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Toutes les nations te célèbrent, t'élèvent. Oh, Alpha, Omega, nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous te rendons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Aleloia. Fa eto ny Fanahy Masina miaraka amintsika. Ialako tsiny be dia be ny amin'ny ny amin'ny internet. Tapatapaka be nomboka omaly. Ny fahavalo tsy tery lalana fa mahita lalana foana kanefa kosa Tompo manome fotoana. Amen. Dia rahampitso mety manokatra vidéo fa ny écran-n'ity téléphone ity misy olana dia ialana tsiny a. Ny Tompo handamina ny retraretra. Alléluia. Vavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao, mankalaza Anao. Dia amin'ny vavaka sy ny fiderana Jesosy izay nasandratray teo. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Anao izay. Misaotra Tompo ô satria nomenao fahafahana izay na dia eo ary ny tafika ataon'ny fahavalo, na eo ary Jesosy ô ny sompatra, ny fisomparana izay ataon'izy ireo, ny amin'ny fifandraisana, ny amin'ny connexion, ny amin'ny internet, dia tsapanay ny tananao mahery Jesosy ô, mandamina ny programa rehetra. Tompo ô, Ianao no Tompon'ny filaminana fa tsy Tompon'ny fikorontanana. Ka handamina foana Ianao an'izao programa izao Jesosy malala ô. Ka mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto, ny Fanahinao Masina no hiteny eto indray amin'ny alalan'ny Teninao izay tianao hambara amin'ny vahoakanao. Satria Ianao ilay Teny no hiteny, Ianao ilay Andriamanitra dia Teny, koa mitenena, ambarao anay ny sitraponao Jesosy ô. Tompo aoka tsy izaho no vita, fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Mitenena amin'ny vahoakanao, mitenena amin'izay rehetra mihaino an'izao video izao Jesosy ô, na ny lavitra na ny akaiky, n'iza n'iza Jesosy ô. Aoka Ianao nikasika ny fonay, ka hahatonga anay hiova hibebaka Jesosy ô, rehefa mandray ny teninao. Misaotra Tompo ô. Aleloia Amen. Ny teny omen'ny Fanahy Masina antsika androany an, dia momba ny lainga. Momba ny lainga. Omaly tsika nijery ny fahatezerana. Androany tsika hijery hoe ahoana indray momba ny eh, ny lainga. Ny lainga, ny mandainga dia tsy eken'ny Tompo ary tsy ankasitrahan'i Jesosy ary ihany koa mampalahelo ny Fanahy Masina. Alléluia. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra. Marobe tsika mbola ao anatin'izany an. Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Asan'Apôstôly, Asan'Apôstôly toko faha toko fahadimy. Asan'Apôstôly toko fahadimy andininy voalohany. Asan'Apôstôly toko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny Ananiasy sy Safira. Fa nisy kosa lehilahy atao hoe Ananiasy sy Safira vadiny sy Safira vadiny nivarotra tany, ka nanafenany ho azy ny vola vidiny, ary ny vavy koa nahalala izany. Dia nentiny ny vola sasany vidiny, ka napetrany teo anoloan'ny tongotry ny Apostoly. Ary hoy Petera, Ry Ananiasy, nahoana Satana no nameno ny fonao handainga amin'ny Fanahy Masina, ka hanafina ny vola sasany vidin'ny tany? Fony tsy namidy, tsy anao ihany va izy? Ary efa namidy, tsy anao hanaovanao izay sitraponao koa va? Nahoana no nisaina izany tao am-ponao hianao? Tsy nandainga tamin'ny olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Ary i Ananiasy, nony nandre izany teny izany, dia nikarapoka ka afaka ny ainy. Dia raiki-tahotra loatra izay rehetra nandre izany, ary nitsangana ny zatovo, ary nitsangana ny zatovo dia nofonosiny ny faty ka nentiny nivoaka dia naleviny. Andininy faha-7, Ary rehefa afaka tokony ho ora 3, dia niditra koa ny vavy, nefa tsy fantany izay efa nanjo teo. Ary hoy Petera taminy, Lazao amiko, izany ihany va no vola vidiny taminareo? Dia hoy izy, Eny, izany ihany. Ary hoy Petera taminy, Nahoana ianareo no niray tetika haka fanahy ny Fanahin'ny Tompo? Indro eo am-baravarana ny tongotro, ny tongotro izay nandevina ny vadinao, ary hitondra anao hivoaka koa izy. Dia nikarapoka teo anoloan'ny tongony niaraka tamin'izay koa izy, ka afaka ny ainy. Ary raha niditra ny zatovo, dia hitany fa maty, ary nentiny nivoaka ka naleviny teo anilan'ny lahy. Dia raiki-tahotra indrindra ny fiangonana rehetra sy izay rehetra nandre izany. Amena. Azafady. Eto izany dia tantaran'i Ananiasy sy Zafira izay anisan'ny mpianatra ihany koa izy ireo. Mpianatra nanara-dia resy lahatra an'i Jesosy. Rehefa lasa Jesosy dia izy ireo nanaraka ny mpianatra ihany koa, Ananiasy sy Safira. Mpivady izany izy ireo. Alléluia. Dia ny mpianatra izany, fantatsika tsara ny mpianatra fa tamin'ny andron'ny mpianatra dia niraisana ny zavatra rehetra, niombonana, ny fananana, ny sakafo, ny rehetrarehetra. Dia tena hoe niray saina. Izay izany ilay firaisan-tsaina. Tena hoe niray saina amin'ny zavatra rehetra ny mpianatra. Amen. Ny mpianatra moa izany dia ny fiangonana. Aleloia. Ny fiangonana tamin'izany fotoana izany izany dia tena izay rehetra nananany anankiray dia ifampizarany anankiray, ifampizaran'izy rehetra, azafady. Manana koa ny anankiray dia ifampizaran'izy rehetra. Dia ohatr'izay izany ny fiainan'ny mpianatra, tena hoe nilamina, nadio am-po, nifandray amin'ny rehetra rehetra, tsisy hoe tia ny anà. Hoe ty ny anah ty de tsy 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 zaraiko fa ze ananany de nizarainy, zay le lazain'i Jaona mpanao batisa hoe raha manana akanjo anakiroa nareo dia zarao na anakiroa ary ka raha misy tsy manana eo aminao omeo iny ny anakiray iny fa tsy hoe raha ohatra ka hoe tsy ampy ny akanjoko za efa tsy manana akanjo a. Dia ahoana mbola ho zaraiko ihany koa? Fa na tsy ampy ary ny eo aminao ka misy tsy manana, ohatra zao manana ianao ohatra hoe manana 200 000, misy olona mangataka aminao fa hisy 200 000 iny sisa aminao, dia hitanao olona tena efa tsy mihinan-kanina tsy manana, tsy maintsy omenao izy, zarainao omenao azy, amen. Zany le hoe fitiavana sy firaisan-tsaina zany nananan'ireo mpianatra ireo zany. Izay nananany rehetrarehetra dia nomeny amin'ny fo, amin'ny fony rehetra. Ny Tompo, Izy no mahita ny fontsika tsirairay avy io. Tsisy mahalala ny anatin'ny fontsika io. Ny anatin'ny foko tsisy mahalala, ny anatin'ny fonao tsisy mahafantatra. Fa Jesosy mahalala ny fontsika na mbola ny fitempony ary fantany. Ny zavatra rehetra ao anatin'ny fontsika ao dia fantany. Ny zavatra rehetra anatin'ny fisainantsika ao dia fantany. Haleloia. Izay mahatonga antsika hoe mila matahotra izany, matahotra hanao zavatra tsy mety. Mila matahotra izany tsika. Raha ianao kristiana matahotra an'Andriamanitra, matahotra ianao hanao ratsy. Aleloia. Na misy mahita na misy na misy na misy tsy mahita anao. Noho ny fitiavanao an'i Jesosy dia matahotra Azy ianao. Aleloia. Amen. Tohizako tenin'Andriamanitra. Ary nisy kosa lehilahy atao hoe Ananiasy sy Safira vadiny nivarotra tany. Izy mivady ireo zany nivarotra tany, nanana tany zany izy ireo. Dia namidiny le tany satria izy ireo nanaraka an'i Jesosy. Dia rehefa navarotra le tany dia nanafenany ho azy ny vola vidiny ary ny vavy koa nahalala an'izany. Izany hoe rehefa navaritra ilay tany dia nanafenana, nisy nanafenana izany. Izy nazavaiko antsika teo hoe tamin'izany fotoana izany izany niharihary ny zavatra rehetra. Niharihary izay rehetra natao, nataon'izy ireo niharihary. Kanefa tsarovy fa tsy tery lalana Satana. Tsy tery lalana rehefa amin'ny fiarahan'ny zanak'Andriamanitra rehefa miaraka, miditra koa satana eo. Miditra raha tsy raha tsy ianao mitandrina, raha tsy manana le fanahy discernement manavaka hoe hevitra, zay le le fisainana, le fihevitra efa nazavaintsika teo, misy hevitra alefan'i satana amin'io fisainantsika io, mila haintsika manavaka hoe feo avy amin'ny Fanahy Masina ve zany sa feo avy amin'i satana. Aleloia, zay nahazo an'i Ananiasy sy Safira eto. Niditra Satana tamin'ny alalan'ny fisainan'izy ireo, satria ny Apôstôly rehefa zavatra ifanarahana ety ambonin'ny tany dia ifanarahana any an-danitra izay tsarovy. Izay rehetra fehezintsika ety ambonin'ny tany lazaintsika indrindra antsika kristiana dia voafehy any an-danitra. Manoratra ny anjely hoe izao ny zavatra nolazain'izy ireo, ohatra mpiara-miangona teto izao ny Apôstôly, ny zavatra nifanarahana dia iraisan-tsaina ny zavatra rehetra. Ny zavatra nifanarahana tamin'izany fotoana izay, izay ananana, izay zavatra nataonao dia ifanarahana fa ho zaraina. Izay zavatra fifanarahana izay dia fifanarahana ety an-tany ka hatrany an-danitra. Ka dikan'izay voasoratra ao amin'ny ao an-danitra izay rehetra nifanarahan'ny Apôstôly tamin'io fotoana io. Haleloia. Kanefa izany Ananiasy sy Safira eto rehefa nivarotra ny tany dia nakany nanafenany ilay vola ho an'izy ireo. Izany hoe mety mpivady izy ireo no lazaina hoe tsika hiaraka amin'izareo ihany fa tsika tsy mba maka tombony kely ho antsika. Izay ilay fitiavan-tena. Maka tombony kely ho antsika nafenantsika aty. Dia ireto sisa, ireto no omentsika ny mpianatra. Izay zavatra izay lainga eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Ny zavatra efa nifanarahanao amin'olona, zay le teny oviana nizarako an'le teny hoe zavatra efa nifanarahanao, ny zavatra efa nataonao. Na za ary voakasika amin'iny teny iny. Hoe zavatra efa nitenenitsika ka nataontsika hoe eny dia eny, tsia dia tsia. Efa niteny ianao hoe eny, ataoko, dia tsy maintsy tanterahanao iny. Satria ny anjely eo, ny anjely tsy mivazivazy. Ny anjely, Andriamanitra mamindra fo, fa ny anjely dia mpiasa irahan'Andriamanitra tahaka antsika ihany koa mpanompo. Amen. Ka izay rehetra tenenintsika amin'io lelantsika io dia manoratra izy. Indraindray ireny zavatra tenenintsika ireny angalarin'i Satana dia tsy tadidintsika. Amen. Fa rehefa nisy zavatra notenenintsika dia mila tanterahantsika iny, angataho ny Fanahy Masina hampatsiahy anao. Mila tantera, mila angata, mila, mila tanterahanao. Amen. Fa raha tsy izay iny eo miandry anao mandra-pialanao amin'ity tany ity. Hoe teny noteneninao zao nefa tsy notanterahanao. Amen. Alléluia. Efa nijoroako vavolombelona teto nisy fotoana hoe nanao promesse amin'ny olona anankiray aho. Promesse anankiray hoe hanome anareo rehefa zao. Mandeha mandeha ny fotoana tsy tadidiko ihany ilay izy fa tena bloqué bloqué amin'ny resaka ara-bola. Alléluia. Rehefa nanomboka nisy vola amizay aho, ah ataoko na kely ary rehefa nitenina teniteneninao ka ze hitanao ze azonao atao ataovy. Amen. Dia teneniko le izy, noteneniko amin'ny olona hoe za nanao promesse anao tamin'izao dia taminareo a dia hanome aho ze ze ananako ty ny ananako azoko anampiana amin'izay teniko noteneniko taminareo dia iny nomeko. Amen. Hitan'i Jesosy iny dikan'izay, efa hitan'ny Tompo iny hoe notanterahany zavatra noteneniny. Alléluia. Ka eto Ananiasy sy Safira tsy nanatanteraka ilay teny izay nifanarahan'izy ireo, dia mandainga ianao amin'izay fotoana izay. Lainga amin'izay fotoana izay. Amen. Alléluia. Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Ary ny vavy koa nahalala izany. Le vehivavy koa nahalala an'izany. Ny iray tsikombakomba amin'ny vadiny. Na mpivady tsika mila mitandrina. Misy ny vadintsika ohatra hoe eto nefa mpivady efa malala samy malala an'Andriamanitra izy ireo an. Mety misy tsika hoe mpivady fa mbola tsy malala an'Andriamanitra ny vadintsika. Tsika manaja ny vadintsika. Hajaina ny vadinao. Hmm? Tsy azontsika mihitsy manao fihetsika hafahafa eo anoloan'ny vadintsika satria tsika no modely. Ianao no entin'i Jesosy hikarakara ny fanahiny ihany koa ao amin'i Jesosy. Aleloia. Ampahalala azy ny fahamarinana. Entinao moramora izy eo amin'i Jesosy. Fa kosa ny firaisana tsikombakomba amin'ny ratsy tsy azontsika atao. Tsy azontsika atao satria tsika efa mahalala an'i Jesosy. Eto Safira sy Ananiasy samy efa mahalala an'i Jesosy nefa izy ireo niray tsikombakomba amin'ny ratsy. Tao amin'ny mangingina, tao amin'ny chambre-n'izy ireo. Jerenao hoe anatin'ny chambre, anatin'ny chambre-nao zany ianao tsisy mahita hoy izy ianao. Za rehefa nahalala an'izany zaho taloha, tsika taloha moa zany samy zany daholo hoe tsisy mahita fa anaty chambre-ko ato. Fa misy ao, eo satana, eo le le devoly, eo ny anjely, eo Andriamanitra. Amen. Mijery izay rehetra ataontsika manomboka ny maraina mandra-paharivan'ny andro, misy anjely anankiray eo. Tonga ny hariva koa mandra-parain'ny andro, misy anjely koa eo. Alléluia. Ka tsy aza miteny ianao hoe tsisy mahita. Aza miteny hoe tsisy mahita. Amen. Alléluia. Fa ao anatin'ny chambre-nao ao dia maheno ny Tompo. Ny anatin'ny fonao ary fantany. Anatin'ny fisainanao ary fantany. Vao mainka moa ny zavatra ataontsika ety anatin'ny trano. Ary io no tena ijeren'i Jesosy antsika. Ao amin'ny toerana mangingina no tena ijeren'i Jesosy antsika. Inona no ataonao ao anatin'ny toeranao misy anao, amin'ny chambre misy anao? Inona no saintsaininao? Inona no dinihinao? Inona no jerenao? Hein? Io no tena ijeren'Andriamanitra antsika. Fa antsika rehefa miaraka amin'olona, afaka ny olona mihatsara avelatsihy rehefa amin'ny olona hoe za no tena ohatrohatr'izao, zao no tena hein, masina sy ny sisa. Nefa rehefa ao anatin'ny tranonao, ahoana ny fiainanao ao? Alléluia. Zay na no zavatra nitranga tamin'i Ananiasy sy Safira eto. Ny zavatra notenenin-dry zareo mangingina tao amin'ny chambre-n'izy ireo. Henon'i Jesosy ary ny Fanahy Masina eo. Hoy izy eto andininy manaraka, dia nentiny ny vola sasany vidiny, ary ny vavy koa nahalala izany, dia nentiny ny vola sasany vidiny ka napetrany teo anoloan'ny tongotry ny Apôstôly. Dia lasa amin'izay satria efa nisy nanafenan'izy ireo ilay vola, dia ilay ambin'ilay vola nentiny teo anoloan'ny tongotry ny Apôstôly. Amen. Nentiny teo alohan'ny tongotry ny Apôstôly hoe ity ny anjara vidin'ny tany izay navarotrinay. Nefa ny fanarahana tamin'izy ireo izay rehetra izay rehetra ohatra hoe ohatra nifanaraka izany ohatra tsika hoe tsika izay ohatr'inona ohatra ohatra hoe karamanao ohatra hoe miteny izany ohatr'inona ny karamanao dia hoe samy miteny ohatra hoe 100 dollars ohatra ohatra raisiko izany. Ohatra hoe 100 dollars ny karamako, 100 dollars ny anankiray 100 dollars, ok, zay vola zay de mifanaraka ohatra tsika, mifanaraka zay vola zay ahoana ny ataontsika, zao zany ataontsika manome tsika isaky ny zay 100 dollars zay rehefa mandray vola anao ohatra hoe manome ohatra hoe 50 dollars isany tsika isaky ny faravolana ohatra raisiko zany, zay zany zavatra nifanarahanareo teo, nefa rehefa azonao le vola. Tonga miditra satana, miditra amin'ny fisainantsika eo. Miditra amin'ny fisainantsika eo, indrindra ny vola dia mahatonga fakam-panahy be dia be. Miditra amin'ny fisainantsika io hoe tsy ampy io vola io, tsy ampy ampiasainareo, makà kely, afaka miteny ianao izao amin'izy ireo, afaka, hitanao, ampidiran'i satana ilay hevitra ratsy, dia reny miditra amin'io fisainantsika io. Dia ampidiriny zavatra maro be dia be, pitsopitson-javatra, dia ianao tonga saina, ah, marina tokoa. Ah, 100 dollars ty, dia mety mifanaraka izy mivady zany hoe 100 dollars ty tsy ho ampy antsika fa aleo ataontsika an'izao hoe karamanay tamin'ity tsy ampy an. Mety maro ny lainga noforonin'izy ireo tao anatin'izay zany. Dia ty 50 dollars ty omentsika 40 dollars na 30 dollars tenenintsika hoe ty ihany no azonay omena fa zay tsy ampy ny karama azonay. Ohatr'izay zany. Dia mandainga ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Le mamorona fisainana lainga, mamorona zavatra efa fantatrao tsy azo atao dia aza atao. Eto Safira sy Ananasy efa nahalala an'izany, nefa izy ireo lasa nanome an'le vola teo tongotry ny Petera hoe reto no anjara vidin-taninay. Nefa ny fanarahana zany hoe mila akarihary ny zavatra rehetra. Ny zavatra miafonkafona mitakotakona zany tsy tian'Andriamanitra. Haleloia. Fa mila miharihary ny zavatra rehetra. Ary indrindra fa ny zavatra efa fifanarahana dia mila ataonao. Dia eto amin'izay amin'ny andininy fahatelo, ary hoy i Petera, ry Ananiasy, nahoana Satana no nameno ny fonao handainga amin'ny Fanahy Masina ka hanafina ny vola sasany vidin'ny tany? Haleloia. Petera feno ny Fanahy Masina. Ny mpianatra feno ny Fanahy Masina. Tsy tahaka antsika ankehitriny. Miala tsiny fa tsy hoe miraha fa tiako hoe jereo le fiainan'ny mpianatra teo aloha. Fa izy ireo tena nilomano tao anatin'ny Fanahy Masina. Tena fiainan'izy ireo Fanahy Masina miaraka amin'izy ireo isan'andro isan'andro. Mampahalala an'izy ireo ny zava-miafina. Mampahafantatra an'izy ireo ny zavatra he, Jesosy miteny amin'izy ireo. Satria Fanahy Masina efa Fanahy Masina, Jesosy moa Fanahy Masina ihany. Ananiasy sy Safira tsy mahalala n'inon'inona fa izy ireo mibitsika any amin'ny toerana misy anareo, misy an'izy ireo dia efa miteny ny Fanahy Masina, miteny Jesosy hoe zao fa tsy hanome ny vola rehetra izy fa ny antsasany fa ny sasany afenina. Amen. Izay fisainana lainga sy zavatra niraisan'izy ireo tsikombakomba izay no nahatezitra an'Andriamanitra, nahatezitra an'i Jesosy. Satria nisy fitiavan-tena ao. Maninona kay tsika mahatonga antsika mandainga? Noho ny fiarovantsika ny tenantsika. Ny fiarovanao ny tenanao io. Te hanam-be ianao. Tianao tianao hoe arovana ny tenanao fa nefa inona ny tenin'Andriamanitra? Izay mitady hamonjy ny ainy izy dia hahavery azy. Satria izy mivady mitady hahavonjy ny ainy dia nandainga. Hahavonjy an'ilay hoe mba hanafenana ilay vola ho ampiasaintsika ohatra. Dia zay zao mitady hahavonjy ny ainy izy. Mitady hoe ty vola ty zany ho any daholo. Ho zaraina any daholo ty vola rehetra rehetra, andao hanafenantsika kely ho antsika. Zay zao fitiavan-tena sy fiarovanao ny tenanao hoe mba misy vola kely ianà dia mahavery anao satria lainga. Lasa tafalatsaka amin'ny lainga izy mivady. Ny lainga dia avy amin'i Satana. Ny rain'ny lainga dia Losifera. Amen. Izy no rain'ny lainga. Ka izay rehetra mpandainga dia zanany. Amen. Dia rehefa niteny izany ny Petera hoe nahoana ny zavatra rehetrarehetra notenenin'izy ireo fantatry ny Petera hoe nahoana hoy izy Satana no nameno ny fonao. Haleloia. Ka handainga amin'ny Fanahy Masina. Rehefa antsika mandainga dia amin'iza? Amin'i Jesosy. Jesosy no mandainga antsika hoe eo amin'ny olona fa tsarovy fa mandainga antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Be dia be io lainga io raha tanisantsika eto. Efa notenentsika teny aloha le resaka kolikoly, raha ohatra hoe manao dossier ianao, manao papier, faux papier, hoe noho ny tadiavanao asa zany a, de mandainga ianao, na ny zavatra soratanao lainga daholo eo. Ny lainga ihany koa, ohatra amin'ny fias- amin'ny toerana iasantsika, ohatra antsika zao kamo andeha hiasa de miteny hoe marary, mandainga ianao anatin'izay, io tsisy kely tsisy lehibe, tsisy kely tsy lehibe. Fa iza no miditra amin'ny alalan'io ilay serpent, ilay fanahy, ilay ilay menarana, izy ilay mpandainga. Misy ihany koa mandainga amin'ny vadiny. Alléluia. Mpivady ao nareo nefa mandainga ianao amin'ny vadinao. Misy namako anankiray niteny izy a, rehefa tamin'izay nijoro vavolombelona taminy aho dia rehefa nijoro vavolombelona aho, za tsy mahalala ny fiainany any a, dia nisy nahakasika azy ilay izy a, dia nifona izy tamin'ny Tompo tamin'izay. Za hoy izy tena mbola maro ny zavatra nataoko izy satria za hoy izy dia mandainga amin'ny vadiko. Mahazo vola aho izy a, dia tsy miteny amin'ny vadiko fa misy anafenako izy dia omeko ny ray aman-dreniko. Hitantsika amin'izay, tahaka an'izay na ny an'i Safira eto. Maninona zany ianao miteny amin'ny vadinao hoe zaho zao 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 ty vola ty a, za hanome kely an'i mamako na an'i babako. C'est tout, zay fotsiny ilain'Andriamanitra ianao milaza ny marina. Fa iny zany anafenanao ataonao ambadimbadika, e iza nameno ny fonao tao? Satana. Alléluia. Atao voakarihary ny zavatra rehetra. Amen. Lainga dia anisan'ny fo maloto daholo izany. Dia rehefa naheno ny raha izy dia jonga zaho izy kay zaho ty izy mbola maro ny zavatra tsy nety nataoko dia nifona izy tamin'izay fotoana izay. Nandainga amin'ny vadiko aho. Vadinao io zay le hoe vady andefimandrinao io, fanahy iray nareo ao, fanahy iray mitambatra ao iray nareo. Ny zavatra rehetra ataonareo dia iraisanareo. Zavatra rehetra ataonao dia mila teneninao. Tsy amin'ny manao bondrongery, tsy manao an-terena, fa entina am-pahendrena. Alléluia. Izay ny ahazoanao ny marina eo anatrehan'Andriamanitra. Alléluia. Ka na iza na iza zany eo anoloantsika, na namantsika io, na iza na iza, teneno foana ny marina. Aza manay, aza manaiky ampidirin'i satana hevitra ratsy, satria io isan'andro izy mandefa hevitra ratsy, ataovy an'izao amin'izay ianao ho zao, ataovy an'izao amin'izay ianao ho zao, dia ianao raha vao tsy hainao manavaka ny feo dia tafalatsaka mandainga ianao. Amen. Tafalatsaka mandainga. Sarotra be le izy, marina fa sarotra ary tery, tery. Amen. Za tena mahatsapa hoe tery satria indraindray ianao misy olona tampoka ohatra manontany anao, indray zany hafa. Eto indray teneniko antsika hoe indray tsy lainga. Ohatra hoe misy olona tampoka manontany anao misy zavatra tsy ampoizinao ohatra. Ahoana ny andraisako azy? Ya. Ohatra hoe misy zavatra tsy araka anao zany, tsy voatandrinao le zavatra hoe mety hoe raisiko ohatra ohatra e, andraisako ohatra azy Fanahy Masina, ohatra zao hoe hay ny rano ohatra misy rano zany hoe misy paompy mandeha nahidiko le paompy ohatra. Dia ohatra le paompy zany novohaiko na nanao zavatra teo zao de nalefako, hay le izy tsy voahidiko, tsy voahidiko le paompy, ohatra raisiko ohatra zany de le rano ohatra tsy nandeha de tsy voahidiko le paompy rehefa za nanasa eo de adinoko nanidy azy, de lasa nandeha, de ohatra hoe ny vadinao nahita an'le izy hoe nandeha le rano an, de nameno zavatra ohatra hoe de nitopa eran'le trano, de tonga vadinao avy any nahita an'le izy hoe de. Hay tsy nahidiny le le pompe a ohatry zao de tonga niantso anao ny vadinao fa nga tsy nahidinao ny pompe zao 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 de izy hoe non nahidiko nahidiko hozy ianao nahidiko de ah mifamaly eo nareo zaho ah nanidy an'io de izy ianao mifamaly eo nefa le zay zany le ohatra hoe zavatra tsy ampoizinao zany misy zavatra tsy nampoizinao tsy eritreretinao nefa zavatra nohadinonao nefa le zavatra nataonao azontsika le izy tsy haiko na azontsika ny fanazavana an'le izy. Dia amin'izay fotoana izay ianao miezaka mandany fa tsy tonga dia mifamaly ohatr'izany satria mety misy zavatra satria tsika olombelona. Mety misy zavatra ho adinonao, mety zavatra tsy arakaraky ny fiheveranao zany. Ohatra zao nametraka vola anao teo, nametraka vola anao teo ambony latabatra, dia nefa ny fe- nandeha ianao a. Dia nieritreritra anao hoe anaty poketrako le vola. Anaty poketrako le vola. Dia nandeha anao dia tadiavinao tadiavinao tsy hitanao le vola tsy hitanao vola. Nankaiza le volako teto nankaiza le volako teto. Dia iny daholo zany efa ampidirin'i satana ohatra hoe nisy nangalatra le volako aty, i anona nangalatra an'izay, i anona nangalatra an'izay. Nefa ao le soupçonner-nao efa ao ianao zany mi-soupçonner olona. Ihany no nangalatra, ohatra hoe misy mpanampy ao aminao ao, le mpanampy koa nangalatra an'izay vola zay, fa nankaiza le volako tato anaty poketra, nefa le volanao eo ambony latabatra ohatra, hum, de enao mi-accuser olona amin'ny tsisy antony, amen, misy zavatra tsy arakaraka antsika zany amin'ny maha olombelona antsika, fa hafa le zavatra efa omaninao, misy zavatra efa omanina, nen'i Safira sy Ananasy eto, niomaniny le lainga, efa nomaniny hatramin'izay. Izay tsy eken'Andriamanitra zay. Zay zany de tena mahatezitra an'i Jesosy. Ka nikapohany an'izy mivady samy maty eo no eo izy ireo. Aleloia. Satria ao anatin'ilay fivoriana fiaraha-mivavaka amin'ny mpianatra dia tsy nisy lainga tao. Amen. Tsisy zavatra niafokafona tao fa nambara daholo ny zavatra ary niarahan'izy ireo izay zavatra rehetra nananan'izy ireo. Amen. Haleloia. Ka io zany amin'le tenintsika, le le fiainantsika andavanandro mihitsy zany a, eo le misy le ijeren'i Jesosy le fizahan-toetrantsika. Le mandritra ny tontolo andro iainanao io, manomboka maraina mandra-paharivan'ny andro, eo le test mandeha. Mi-test Jesosy mijery anao, mahay mitandrina ve ianao? Mahatandrina ny tenanao ve ianao? Manana an'le fanahy ve ianao mahalala hoe hum, ty izy raha miteny an'ity aho handainga, sao de hiteny an'ity aho de tafalainga. Zany daholo zany, le izy zany ady, le izy zany mila intelligent, mila fanafahazavan-tsaina ianao. Indrindra rehefa any amin'ny fiasana tsika. Indraindray le patron miteny ohatra. Raisiko ohatra eto zao na ohatra zao patron manontany anao, efa nisasanao ve le vilia ao? Eny eny izy ianao efa nisasako vilia, nefa le vilia ao tsy nisasanao akory. Mandainga amin'izay fotoana izay nefa fa fantatrao hoe tsy nisasanao le vilia. Fa noho ny tahotra anao dia miteny hoe eny nisasako le vilia. Efa mandainga ianao amin'izay fotoana izay. Amen. Surtout amin'ny le mpampiasa antsika dia ohatr'izay. Hmm? Amen. Ohatra efa napetrakinao, efa nataonao ve le sakafo? Eny, miantso anao le patron-nao. Eny, efa nataoko le sakafo, efa efa nandrahoako. Anao amin'io tsy mahandro sakafo akory. Fa efa fantanao fa akaiky ho avy izy vao mikorapaka anao mahandro. Na le vadinao ohatra miantso hoe efa nahandro ve ianao? Efa nataonao ve ohatra? Efa nataoko nefa le izy tsy nataonao, mandainga ianao. Amen. Hitantsika amin'izay le zavatra ataontsika zany. Mila préciser-na tsara. Mila ianao mandamina tsara ohatra hoe ianao ve efa nanao an'izao? Jesosy anie eo mijery antsika e. Mijery antsika izy eo. Dia le zavatra ho teneninao, mila re, mila mandinika aloha anao alohan'ny hiteny, alohan'ny hamaly. Mila mieritreritra aloha, hum, inona zavatra ho teneniko amin'izay? Mila avadibadika eritreretinao tsara fa raha tsy izay ianao raha vao tonga dia malaky miteny, izay ilay teniny ao amin'i Jakoba. Malaky miteny ianao dia lava mandainga mandainga daholo ny zavatra aloakan'ny vavanao, lasa lainga lainga lainga. Manao eny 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 fa nataoko nataoko nefa tsisy zavatra nataonao akory. Haleloia. Eo zany mila hitandremantsika le fiainantsika andavanandro. Ohatra raisiko ohatra zao, miantso anao le patron-nao na le vadinao misy fotoana andehananareo, miandry anao le vadinao amin'ny toerana anankiray na le le mpampiasa anao, aiza ianao? Ah za efa eto efa akaiky, nefa ianao mbola any an-trano. Mandainga ianao amin'izay fotoana izay. Amen. Hitantsika amin'izay, ny zavatra ataontsika io zany ataontsika pa pa andehanantsika io, mamindra antsika dia mila fantarintsika, mila fantatsika tsara, mila haintsika mamaly, mila mandinika aloha fa raha tsy miditra miditra le fanahin'ny bibilava, hahatonga anao mandainga, hahatonga anao hieritreritra ratsy, hahatonga anao tsy hainao ilay zavatra ho teneninao ary mangataha amin'i Jesosy, hivavaka antsika rehefa avy eo. Angataho mihitsy Jesosy hoe Jesosy ampianaro ty lelako ty tsy hamoka zavatra lainga. Amen. Amen. Aleo anao tonga dia mitsotra hoe aa zaho mbola tsy nahavita. Mbola tsy nataoko. Ohatra vadinao miantso efa nipasoanao ve ny lambako ohatr'izao? Eh eh efa nipasoko le izy nefa ianao tsy nipasoka akory. Efa nisasanao ve ny lamba zao? Eh efa nisasako nefa tsy nisasanao akory. Mandainga. Amen. Dia le molotra anao zany feno lainga mivoaka avy ao. Amen. Izay le lainga heverintsika zavatra kely io. Io le heverin'olo hoe zavatra kely. Fa le lainga zany tsisy kely tsisy lehibe. Ny asa firy eto hoe jerentsika hoe zavatra ngeza be. Satria resaka vola na anafenana. Fa le zavatra tantenako antsika zany dia zavatra le madinidinika. Madinidinika heverintsika hoe tsy hahavery antsika fa mahavery antsika any amin'ny fahaverezana. Fa ny famindrantsika isan'andro isan'andro zany dia mila fantatsika hoe mamindra ato gauche aho, mamindra ato droite aho, ohatra zao vao hanomboka miposaka masoandro aho, arovy aho Jesosy ô tsy tafalainga, arovy aho Jesosy ô. Na amin'ny zananao io ry anontanianao mety handainga ianao. Mama efa nandrahoanao ve le saka le za hihinana an'izao mama? Efa anaty mikarakara efa mahandro anazy nefa ianao tsy mikarakara fa mipetraka ohatra milalao téléphone. Alléluia. Le zavatra ataonao zany mila tanterahanao le zavatra teneninao de tonga de hoy ianao tonga de mankana ah hamaly ianao a, tsy haiko na azontsika no zavatra tiako tenenina. Le fiainantsika sary la- tery be le izy zany, tery le lalana sarotra be fa mino aho fa azontsika le izy, le zavatra madinidinika ohatran'izay. Hum. Indraindray za na za tratra an'izany na za miteny eo, indraindray ohatra zao le olona miteny hoe efa nihinana ve ianao? Efa nihinana nefa ianao tsy nihinana. Ah, mifona Jesosy zao omaly zao dia tratran'izay. Efa nihinana ianao? Ia. Efa nihinana za mihitsy nihinana. Amen. Alléluia. Sarotra le izy zany fa mangataha amin'ny Tompo, rehefa angatahanao amin'ny Tompo dia hainao mamboatra an'io. Hainao miteny, hainao mandamina. Amen. Alléluia. Le zavatra kelikely ohatr'ireny zany le tsy tandrina antsika. Reny le tsy tandrina antsika. Reny le idiran'i satana tsikelikely le mihamandainga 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 de tsy tsapanao intsony hoe mandainga anie za ty e. Aka ohatra amintsika zao, nisy namako anankiray an, amen, tsika tany amin'izao tontolo izao ohatra zany, fa rehefa tsika ao amin'i Jesosy zany olom-baovao, amen, de tsy tokony zany intsony, de. Izy tsy mahalala, izy tsy conscient mihitsy satria izy mbola tsy mahalala an'i Jesosy. Fa ianao efa mahalala an'i Jesosy dia fantatrao izy hoe mandainga zany ka mandainga. Zay rehetra lazainy lainga, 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 lainga. Miteny amin'ny olona anankiray izy izao ny anarako. Miteny amin'ny olona anankiray izy izao ny anarako. Miteny amin'ny olona anankiray izy izao ny anarako. Nihomehy, nihomehy loza. Le izy tsy mahatsapa. Fa ianao zany tonga dia mahalala hoe fanahina fanahin'ny serpent bibilava mihitsy ao anatiny. Satria izay rehetra lazainy hafa etsy izy miteny hafa, zay no mila hitandremantsika. Zavatra tenenintsika tenenintsika zany dia mila mahitsy tsika. Zavatra izay efa notenenintsika iny dia tsy miala amin'iny tsika. Anaranao anatin'ny passeport anaranao anatin'ny passeport-nao iny ny anaranao, tsy azonao ovana, tsy azonao ampiana, tsy azo analana. Alléluia. Miteny amin'i Rakoto anao, A ny anarako, miteny amin'i Rabe anao, B ny anarako, hein? Mandainga. Alléluia. Amen. Ny anaranao dia anaranao rena za taloha dia ohatr'izany. Miasa amin'ny olona anankiray za, ovaiko ny anarako, miasa amin'ny olona anankiray ovaiko ny anarako, miasa amin'ny olona anankiray, tsy fantatra intsony hoe iza ny anaranao. Rehefa nefa za amizay nanomboka nandray an'i Jesosy dia nanomboka teo amizay zaho nampahatsiarovana ahy masina ny anaranao, ny anaranao dia anaranao ihany fa aza ovaovaina. Alléluia. Misy ihany koa le anaran-kizakizaka, le fiantsoan'olona, fimehezan'olona asiany anaram-petaka, aza manaiky an'ireny. Satria iny anaram-petaka omeny anao iny dia le fanahy anatin'iny anarana iny miditra ao anatinao. Alléluia. Ny anaranao dia anaranao irery ihany, iny anarana nanoratan'ny ray aman-dreny anao iny, iny ny ahalalan'i Jesosy anao. Amen. Raha tsy hoe Jesosy manome anarana anao, misy indray koa Jesosy manova ny anarana, ohatra hoe Paoly niova Saoly niova Paoly. Amen. Abrama niova Abrahama, Saray niova Saraha. Andriamanitra mihitsy nanova le anarana zay indray hafa. Fa ny anaranao efa mi-copie-nao dia anaranao mandra-pahafatinao iny. Amen. Reny zany le lainga madinidinika. Miteny ianao etsy ohatra hoe aiza ianao mivavaka ohatra. Za mivavaka atsy eh, mivavaka amin'ny fiangonana atsy. Rahampitso ianao miteny hoe ah za mivavaka amin'ny fiangonana ary, efa lainga. Reny zany tandremana le molotra antsika, tsy hiteniteny foana. Amen. Na ny zavatra ataonao ao ary, rehefa misy zava-manontany, manontany le olona hoe indraindray ianao tsy hiteny zany, surtout que sarotra indraindray tsy te hiteny ianao. Indraindray ianao tonga tampoka le olona, tonga tampoka aloha manontany anao inona no hohaninao tandroany? Ohatra ianao menatra hiteny hoe nihinana anana za, ah nihinana kisoa sy henan'akoho, mandainga ianao. Alléluia. Azontsika angamba zay hoe le lainga madinidinika. Amen. Fa eto ny Ananiasy, Ananiasy sy Safira de le lainga tena hoe nanay- nandainga. Zavatra ngeza be hoe resaka ara-bola fa hoe iraisan'izy ireo ao an. Amen. Dia eto koa ihany nefa tsy notanterahiny. Eto koa ny lainga manaraka ho hazavaiko amintsika dia resaka ohatra hoe ohatra zao tsika hoe za efa nazavaiko teo hoe nanao fanekena tamin'olona ianao dia mila tanterahanao le izy. Iny koa dia lainga koa iny raha tsy notanterahanao. Mandainga ihany koa tsika ohatra omen'Andriamanitra asa nefa tsy tanterahantsika. Efa lainga zay, efa mandainga anao anatrehan'Andriamanitra. Zay zavatra efa nekenao teo anatrehan'Andriamanitra, za Tompo ô, ohatra fotsiny raisiko ohatra hoe, za hanara-dia anao Jesosy, za Jesosy te hanompo anao amin'ny androm-piainako rehetra, tonga ny olana, tonga ny problema, mihakivy ianao miverin-dala, mihamangatsiaka, mandainga anao anatrehan'Andriamanitra. Amen, surtout ny asan'Andriamanitra. Haleloia. Inona ny tenin'i Jesosy tamin'ireo Fariseo sy mpanora-dalàna izay niteny hoe, ny rainay Abrahama e, ny rainay Abrahama e, iny ihany nentin'izy ireo. Inona ny tenin'i Jesosy? Ao amin'ny Jaona angamba izay, Jaona toko fahenina. Raha rainareo izy Abrahama, hoy Jesosy, dia ny lalan'i Abrahama no arahanareo. Amen. Milaza antsika fa rainay Jesosy, nefa antsika tsy manaraka ny lalan'i Jesosy. Dia mandainga amin'izay fotoana izay. Amen. Mandainga amin'izay fotoana izay. Dia izay no tenenan'i Jesosy an'ireto Fariseo sy mpanora-dalàna satria oh izay tsy manana ray afa-tsy Abrahama. Raha rainareo Abrahama hoy izy Jesosy, nataonareo ny asan'i Abrahama. Ny lalan'i Abrahama no narahanareo. Alléluia. Fa tsy rain'i Abrahama nareo fa ny rain'ny lainga io izy tsy iza fa Satana. Amen. Dikan'izay ny tian'i Jesosy tenenina ny rain'izy ireo tsy Abrahama mihitsy fa Satana satria izy ireo mandainga satria tsy manaraka ny asany ny lalana alehan'i Abrahama. Ka antsika koa izany manara-dia an'i Jesosy ka tsy manaraka ny lalan'i Jesosy, ny didiny, ny fitsipikiny, tsy arahantsika dia mandainga antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Alléluia. Mandainga antsika eo anatrehany. Ohatra hoe anjaranao manao asan'Andriamanitra dia tanterahanao io na inona na inona ny zavatra hidona eo na inona inona a. Hitantsika za eto anie indraindray tsy sitrapoko le izy e. Hitantsika hoe eto hoe zao omaly zao miezaka miditra aho, miditra tapaka tapaka tapaka, devoly tsy maintsy eo izy misakasakana. Jesosy ô, ty androany tsy maintsy vitaiko na adiny firy na adiny iray na adiny firy. Dia niezaka aho fa maraina nanao an'ilay tenin'Andriamanitra no vitaiko ihany. Satria efa nanomana mihitsy aho, tonga ilay izy tsy tafiditra, tapaka, tapaka, tapaka. Ny écran tsy mazava, inona daholo ary reto Jesosy. Fa fa maraina io internet tapaka, maraina iny vao nahazo niteny kely na efa sady ny iray sy firy izy iny, adiny iray eo angamba izy iny, tapaka indray ny internet, nefa efa miaina andeha hiasa za. Dia izao isaorako an'i Tompo fa vita iny a, efa lasa le tenin'Andriamanitra no tena zava-dehibe. Iny mihitsy tian'i Satana ho sakanana le tenin'Andriamanitra tsy hampiova an'le olona. Amen. Fa izao ity androana zaraiko na adiny firy na adiny firy eto, ze lera amenao eto Jesosy a, ze tratrako eto. Amen. Fa isaorako an'i Tompo hoe lasa ihany le teny. Na dia tsy hatramin'ny farany ary. Amen. Io le asa efa nomen'ny Tompo anao io, tsy maintsy tanterahanao. Fa raha vao ianao tsy mamita an'io dia mandainga eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Tohizako ny tenin'Andriamanitra hoe, andininy fahefatra, fony tsy namidy, tsy anao ihany va izy? Ary efa namidy, tsy anao hanaovanao izay sitraponao va? Tsy nandainga tamin'ny olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Ary Ananiasy no nandre izany teny izany dia nikarapoka ka afaka ny ainy, dia raiki-tahotra loatra izay rehetra nandre izany. Ary nitsangana ny zatovo dia nofonosiny ny fatiny ka nentiny nivoaka dia naleviny. Hoy izy Petera eto niteny azy hoe nahoana ny saina izany tao am-ponao ianao tsy nandainga tamin'ny olona ianao fa tamin'Andriamanitra. Izay no lazaiko teo hoe mandainga tamin'Andriamanitra izy ireo. Dia tsika izany satria tamin'izany fotoana izany ny Fanahy Masina rehefa mikapoka, Jesosy rehefa mikapoka, indraindray tonga dia io tsy fantatsika izany, indraindray izy tonga dia mamono. Alléluia. Zay mila hitandremantsika zany. Mila mitandrina. Indrindra antsika mpanompon'Andriamanitra zanak'Andriamanitra. Alléluia. Satria raha mpanompon'Andriamanitra efa mitaraina amin'ny Tompo izy. Misy zavatra ohatra ohatra raisiko ohatra koa ohatra hoe misy olona manao ratsy ianao. Ka io mpanompon'Andriamanitra io tena mpanompo ny Tompo, mitaraina amin'Andriamanitra. Matahory ianao amin'izay fotoana izay. Aleloia. Fa hikapoka mikapoka Andriamanitra. Izay nahazo an'i Ananiasy sy Safira eto. Tonga dia fahafatesana eo no eo. Aleloia. Satria eto, zay tiako ny asan'Andriamanitra, mitandrina antsika amin'ny asan'Andriamanitra. Satria ny asan'Andriamanitra, tsy azontsika vazivaziana Andriamanitra. Tsy azontsika atao kilalao ny asan'Andriamanitra. Ity tenin'Andriamanitra ity tsy azontsika atao kilalao. Amen. Izay le hoe sacrifice ny fanarahana an'i Jesosy. Sacrifice. Miezaka ianao, miezaka amin'ny rehetrarehetra, miezaka matahotra an'i Jesosy. Amen. Satria tsy mivazivazy amin'ny teniny Andriamanitra. Satria i Ananiasy sy Safira dia mpianatra. Nahatezeran'Andriamanitra satria eo anoloan'ny asany izy ireo no nandainga. Eo anoloan'ny asany. Izay no kapohan'Andriamanitra azy. Tsika efa mahalala an'io tenin'Andriamanitra io, mila mitandrina. Amen. Izaho, ianao, izay efa mahalala. Haleloia. Dia inona ny fahafatesana eo no eo no nihatra amin'ny Ananiasy. Dia itsika koa mieritreritra hoe Rehefa antsika miaina amin'ny lainga, mety hoe tsy maty, tsy ho tsy ho tonga izay fahafatesana izay eo no eo. Fa le fanahinao no efa maty. Le fanahinao, ianao vao mandainga dia voafatotry ny satana any amin'ny helo. Ianao velona ihany le nofonao fa efa maty ara-panahy ianao. Amen. Fa eto tena hoe eo no eo ny vonoin'Andriamanitra Ananiasy. Haleloia. Asan'Andriamanitra mahasarotiny azy ny asany. Tsy azontsika atao kilalao. Za ohatran'izany nenahy rehefa za ohatra hoe nisy zavatra nataoko tsy nety dia zavatra goavana ohatra na olombelona antsika indraindray tafalatsaka ianao nanota na tafalatsaka anao zavatra tsy mety dia aleoko mihitsy aloha za tsy miteny. Amen. Mandamina an'iny en règle amin'i Jesosy aho vao miditra manao ny asany indray. Tsapako hoe nahazo famelana, namela ny Tompo, namela ny Fanahy Masina vao zay mandray ny asany indray. Amen. Raha nisy zavatra ataoko tsy nety, mangina aloha za. Alléluia. Satria sarotra be, sarotra be ny asan'Andriamanitra. Alléluia. Tsy hoe manahaka ny olon'izao tontolo izao ohatra ny olon'izao tontolo izao izay tiany atao atao. Fa antsika ao amin'i Jesosy mitandrina na ny A na B, ny famindra, ny fiteny, ny fijery, ny ny fieritreretana, ny fo, ireo rehetrarehetra ireo. Alléluia. Ka raha ianao nisy zavatra nataonao tsy nety ohatra, nandainga ianao, tsapanao mahatsapa maheno an'izao tenin'Andriamanitra izao, nisy zavatra lainga nataonao, miverimberina sy zavatra dia mandehana aloha mitady fihavanana amin'Andriamanitra. Alléluia. Eto indray tsy fihavanana eo tsika le hoe amin'olona le teo aloha tsika miteny le fahadiovam-po le hoe miantso olona mifamela fa eto indray fihavananao amin'Andriamanitra mihitsy. Satria le fiainanao andavanandro mihitsy feno lainga. Le amin'ny tontolo iainantsika ao mihitsy, any am-piasana, ao an-trano, feno lainga dia mitadiava an'i Jesosy anao mibebaka mba hampiray anao, hampiverina anao amin'Andriamanitra indray. Alléluia. Indrindra indrindra tsika mety mahatana le zavatra ngeza fa le zavatra pitsopitsony le nazavaiko antsika teo reny, reny le sarotra, reny mahalatsaka antsika. Amen. Ohatra raisiko ohatra fotsiny hoe namaky tenin'Andriamanitra ve ianao androany? Inona ny teny vakinao tandroany? Dia izany hoe namaky aho nefa ianao tsy namaky akory efa nandainga ianao. Haleloia. Dia tohizako, andininy fahafito, fa rehefa afaka tokony ho ora telo, dia niditra koa ny vavy, nefa tsy fantany izay efa nanjo teo. Dia hitantsika niditra tsirairay izy ireo. Niditra tsirairay izy ireo. Amen. Aza miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Raha misy namanao ao anatin'izany, ao anatin'ny laingalainga, dia aza miray aminy ianao satria mandoto ny fanahinao, voapentipentina ny fanahinao, na tsy mandainga ary ianao ka miaraka amin'ny olona mpandainga. Misy ohabolana zay miteny hoe qui est ton ami, dis-moi qui est ton ami et je sais que tu qui es, comme ohatrohatran'izay angamba ilay ohabolana. Ambarao anay hoe iza ny namanao dia ho fantatro iza ianao. Raha anao miaraka amin'ny mpandainga, dia mpandainga miaraka aminy ianao. Alléluia. Joro vavolombelona antsika aho. Amen. Amin'ity tenin'Andriamanitra ity. Efa efa elaela ihany izay an. Aleloia. Tsika zanak'Andriamanitra izany tsy afaka mihitsy ka hoe lasa mpiatsara velatsihy tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Indrindra tsika mandeha amin'ny fahamasinana fahamarinana. Nisy namako anankiray izany tamin'izany an. Izy izany tsy mahalala, izaho tsy manome tsiny azy fa fijorombelona ataoko eto. Satria ny tsy amin'ny fahalalany ilay olona fa ianao efa mahalala izany, mahafantatra an'izy mitandrina. Ny tsy mahalala tsy azonao atao forcer, tsy azonao atao ahoana fa ianao no miezaka, miezaka anao mitandrina. Haleloia. Ary miala amin'ilay izy. Dia ilay namako, namako io izany manambady izy. Manambady dia manambady izy an, dia matetika zao zany tonga ao aminy. Matetika tonga ao mpinamana zay. Dia indray mandeha izy niteny anahy hoe le vadiko izy ohatrohatr'izao, mamo lava sy ny sisa, dia le izy izy angatahako vola tsy manome vola, de rehefa izy mamo reny izy de alaiko ny volany, alaiko ny volany izy an, dia angalariny zany le volan'ny vadiny, zay tokony zao na vadinao tsy azonao atao ny zavatra miafokafona. Amen. Tsy azonao atao mihitsy izany. Dia niteny an'izay tsy mety aho izany fa efa mangalatra ianao. Ka izy tsy manome vola anah. Non, tsy mety aho fa efa mangalatra ianao. Dia eny izy izy fa hiezaka hiala amin'izy. Dia izy ity izany mbola manao ihany manao ihany. Dia indray mandeha izany. Dia za efa maheno feon'ny Fanahy Masina ihany hoe mitandrema, mitandrema, mitandrema. Satria ny Tompo mampitandrina foana zany amin'ny olona miaraka amintsika rehefa tsy sitrapony. Aleloia. Tsy hoe halantsika le olona fa le handoto le fanahinao. Dia nandeha zay nandeha tamin'izay niantsena. Dia nividy sakafo, nividy inona izy dia nividy mofo dia niaraka nihinana zay, nihinana, nihinana, nihinana. Dia za tsy nahalala, avy eo amizay izy niteny hoe io izy izy volan'ny volan'ny vadiko kay izy ity mbola mangalatra hoe volan'ny vadiny ihany, volan'ny vadiko izy io ry izy nividianako an'ireo ireo ireny alaiko izy fa izy izy tsy manome, enao mbola mangalatra ilay volan'ny vadinao ihany. Ianao zany tsy maintsy miteny foana satria ianao fahazavana. Alefa tsy zay ianao mitsikombakomba amin'ny ratsy. Dia nahalatsaka anah zany tamin'izay, niaraka nihinana ilay vola za satria za tsy nahalala, fa izy efa nividy efa nihinana vao nahafantatra aho, hay ilay vola nangalariny tamin'ny vadiny. Dia ahoana? Izy nangalatra izy tao zay, sady mandainga. Nangalatra vola izy sady mandainga amin'ny vadiny satria tsy niteny amin'ny vadiny hoe nalaiko ny volanao. Dia za koa niaraka aminy lasa nangalatra niaraka aminy satria nihinana vola avy amin'ny halatra. Hitantsika amin'izany? Ny pas-tsika zany, io fanarahantsika an'i Jesosy mila mitandrina amin'ny rehetra rehetra. Fa izy niteny vao haiko dia nifona aho tamin'i Jesosy, za hoy izy Fanahy Masina efa nampitandrina anao. Haleloia. Aiza tsika hitandrina hitenenako antsika an'izany. Alléluia. Dia tsy hitako ataoko ataoko azy satria indraindray izany ianao io tsy azonao ataonao. Io Jesosy manala ny olona eo amintsika. Amen. Mitandrina antsika fa indraindray alefan'i Jesosy aiza antsika mamindra ahitana. Indraindray apetraka an'i Jesosy izany ireny. Aiza anao mitandrina, tsy haiko ahoana ny fanazavako anao izay aiza antsika mahalala an'izy hoe aiza anao, le zavatra zany tsy maintsy expérience lalovanao aiza anao mitandrina manaraka. Indraindray ampandalovan'i Jesosy expérience ianao, iny amin'izay mety fijoroam-bavolombelona anao hanafahanao ny hafa ihany koa. Amen. Alléluia. Fa isan'andro izy an, tonga eo, tonga eo amiko zany de tsy hitako anaovana, de Jesosy inona ary ny ataoko? Inona, ianao tsy afaka hi-chasser olona. Tsy azonao atao mihitsy izany hoe ndana anao mandeha tsy ilaiko anao. Non, antsika mandeha amin'ny fahendrena. Fa ny nataoko dia nitaraina tamin'i Jesosy, afaho aho Jesosy fa tsy haiko inona ny atao. Ianao no manafaka azy. Satria tamin'izay fotoana izay Tompo a, naneho anah izy nofy nasehony anah. Dia fantatro hoe, efa nampitandrina izany Tompo dia fantatro izany ny esprit ao anatiny. Alléluia. Izy izany tsy tompon'ny tenany satria izy tsy manana an'i Jesosy. Dia izay no tenenako hoe le lainga izy tsy mahalala, zay efa niteny azy fa izy tsy mahafantatra an'i Jesosy ange dia tsy voatazona ny tenany. Le zavatra noteneniny hoe efa nirarako eny aho fa tsy hangalatra, izy mbola nangalatra ihany. Efa lainga zay. Mandainga izy amin'ny vadiny. Mandainga izy tamiko hoe za fa tsy magnano nefa nandeha zay nividy an'le zavatra, hay le izy vola halatra. Tandremo eh, vola halatra ny arahanao, ianao tsy mahalala aty fa dia lasa. Amen. Haleloia. Fa nangataka tamin'ny Tompo aho Jesosy ô, Ianao no mahay ny zavatra rehetra, tsy vitan'ny heriko. Io ny zavatra rehetra angatahantsika amin'i Jesosy dia Jesosy rehefa hitany hanimba ny ara-panahinao satria fantany ianao fa te handeha araka ny sitrapony dia Jesosy manala an'io fa tsy forcena. Tsy forcena. Alléluia. Mila mandeha ny lalana kristiana zany étape étape. Étape étape fa tsisy tonga dia hoe androany androany. Androany manimba zavatra be dia be. Manimba zavatra be dia be raha ianao tonga dia mikorapaka eo no eo ny zavatra rehetra non. Mampatahotra raha ohatra izany satria vetivety ianao dia verin-dalana. Fa mandeha araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Alléluia. Dia araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Zaho zao niaraka tamin'ny lehilahy zaho anatin'ny 2 ans et demi, niray trano zay. Namako rehetra eto Liban mahalala an'izany. Fa ny Fanahy Masina niteny anahy tamin'izay, tao anefa aho tao anatin'io lehilahy io. Dia mahazo miteny foana amin'ny Fanahy Masina, mahazo révélation, mahazo nofy, nefa ao anatin'ny tokantrano maso an. Ny Tompo zany mandeha tsikelikely manova olona. Mandeha tsikelikely ny fanovan'ny Tompo ny olona fa tsy eo no eo. Amen. Angamba il y a 2 ans et demi zay fa nanomboka herintaona eo zany, herintaona sy tapany eo, eo ny Tompo nanomboka, teo nanomboka nandraisako an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy teo amin'ny fiainako nefa zay mbola tao. Tao anatin'ny trano iray tao aho nandray an'i Jesosy. Amen. Dia eo amin'ny un an et demi eo niarahako amin'ny olo io, 2 ans zany fa un an zay niaraka dia mbola tsy nandray an'i Jesosy aho. Fa un an et demi aty aoriana aho vao nandray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy fiainako nefa mbola tao izy. Dia rehefa niteny nananatra ny Tompo nanomboka za zany tsy nahalala hoe hay fijangajangana ty miray firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana za tsy nahalala. Dia eo ny Fanahy Masina ny Fanahy Masina manambitamby izany ny fiasan'ny Fanahy Masina fa tsy forcena. Dia nanomboka niteny anahy ny Tompo hoe mila miala ianao amin'ny tokantrano maso, mila miala ianao amin'ny tokantrano maso. Jesosy ô tsy haiko inona ny ataoko, tsy haiko Jesosy ô vonjeo aho. Tenin'Andriamanitra nomen'i Jesosy anahy tamin'izay, Jaona toko faha-enina divaina amin'ny raha zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa nareo. Io no nentiko, ny entiko am-bavaka, ny entiko, ny sotroiko, ny sakafoiko any am-piasana, iny foana anatin'ny saiko ao Jesosy ô. Raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa. Io ny teny nomenao ahy Jesosy ô. Ka raha tianao hiala amin'io olona io aho dia ianao no manafaka ahy fa tsy vitan'ny heriko. Tsy vitan'ny herintsika zany io. Inona tokoa? Aorian'iny ngamba 6 mois après, hiditra taona vaovao tamin'izay, tonga izy niteny hoe zaho izy andeha, satria izy manambady, manambady izy any amin'ny toerana misy azy, zaho izy andeha aloha dia avy eo miverina. Ah hoy izaho, zay le fanafahan'ny Tompo. Lasa izy dia hatramin'izao tsy tafaverina. Tsy fantatro na niverina izy an. Fa rehefa izy lasa dia nambarako azy amin'izay hoe zaho aho tsy hiaraka aminao intsony. Nomen'i Jesosy hery aho, zaho tsy hiaraka aminao intsony aho fa efa nandray an'i Jesosy tsy afaka manao firaisana ara-nofo intsony amin'ny lehilahy. Amen. Mandra-panambadiako raha omen'i Jesosy vady. Dia tsy nanome olana izy, ok hoy izy tsy manino. Ohatr'izay izany le fanafahan'i Jesosy. Haleloia. Mandeha miandalana. Haleloia. Amen. Ka ny tiako ambara teo zany a de le hoe le firaisana tsikombakomba na izy izy Jesosy tsy tia an'izany mihitsy. Hitany rehefa tsy mety ny fanahin'ny anankiroa tsy mety miaraka de sarahany, sarahany. Dia tamin'izay nangataka ihany koa tamin'ilay namako Jesosy ô, afaho aho satria izy hitako hoe manakaiky ahy, tsy azoko atao hoe ah non mialà ianao tsisy ilaivako anao non, tsy azo atao izany fa mangataka amin'ny Tompo. Aorian'iny tokoa Tompo nanala anazy automatique tao. Izy niala. Zaho aloha nesorin'ny Tompo mialoha, nisy asa izay nitondran'ny Tompo anahy dia avy eo. Avy eo amin'izay naverin'ny Tompo indray dia izy indray nesorin'ny Tompo. Ohatr'izay izany ilay fiasan'Andriamanitra tsy, ny fiasan'Andriamanitra tsy fiasantsika olombelona. Amen. Mba hiarovanao ny tenanao tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana sy ilay lainga. Amen. Indrindra le le lainga satria maro be ny mbola tsy mahalala ny Tompo dia lainga ny iainany, lainga ny ataony. Hum. Ianao nefa efa tsy te hiaina amin'izay zavatra izay dia ireny ny mandoto anao nefa. Lasa tafalatsaka koa ianao mandainga miaraka aminy. Zao zao tsy nahalala azy hoe nangalatra vola izy fa noho ny fiarahako aminy dia lasa mpangalatra koa zao satria niaraka nihinana an'ilay vola. Aleloia. Tandremo izany miray tsikombakomba amin'ny olo ohatr'izany efa fantatrinao dia mangataha amin'ny Tompo Jesosy arovy ny fanahiko, arovy Jesosy aho. Esory amiko rehefa tsy mety amiko. Alléluia. Fahamasinana daholo izany. Le fahamasinana e sarotra be. Le fahamasinana tena hoe mila mitandrina ianao amin'ny rehetrarehetra. Mila miambina amin'ny rehetrarehetra. Fahamasinana anatiny, fahamasinana ivelany izany. Le fahamasinana fiarahanao amin'ny manodidina anao. Amen. Fa le izy izany mandeha tsikelikely. Mangataka amin'ny Tompo anao dia ny Tompo manala azy teo ary tsy maintsy indraindray ny zahain'i Jesosy toetra anao mety maharitra izy eo zahain'ny Tompo toetra anao. Amen. Izay ny toetra anao. Hoe ahoana ny fonao io zahan'i Jesosy toetra tsy maintsy misy olona eo jeren'i Jesosy ny toetra anao. Ijeren'ny fonao, ijeren'ny ijeren'ny fomba ny lelanao, ijeren'ny fisainanao. Amen. Raha vao tsika mandroso ara-panahy ohatr'izany, tsy maintsy eo foana ny test. Eo koa le mpaka fanahy. Alléluia. Amen. Za zany le zavatra iainako zaraiko satria zay le hoe vavolombelona. Zaraiko le izy zany mba hampahery antsika ihany koa. Amen. Jeren'i Jesosy toetranao ny fonao io ahoana mora misandroatra ve? Io fonao mora tezitra ve? Satria raha ianao milaza hoe kristiana nefa mbola tsy maty ny ao anatinao, adinoy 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 ny fiainana mandrakizay fa mila maty aloha crucifier la chair, mila maty ny ao anatinao ny fonao io. Zany maty zany, ka ohatra zany maty zany ve mahatsiaro marary? Zany nofo maty zany mahatsiaro marary? Tsy mahatsiaro marary. Tahaka zay ny ilain'i Jesosy an'io fontsika io, ilain'i Jesosy amin'ny fisainantsika io, ilain'i Jesosy amin'ny lelantsika io, ny masontsika, ny sofintsika satria tsika ny tempoly. Satria tsika ny tempolin'ny Fanahy Masina. Zay nahatonga an'i Jesosy, raha misy mamelaka ny tahamainareo ankavia, meo koa ny ankavanana, dikan'izay tsy mahare marary intsony ny fonao ty, niniana ataon'olona anao. Amen. De misy olona ohatra hoe tonga hifosa olona, hifosa olona aminao, de efa manome miteny ianao aa tsy aty aminà zany. Amen. Aza entina aty aminà zany, tsy handoto ny sofiko. Ianao zany efa hoe, tsy haiko ahoana no nahazavako an'ilay izy hoe mila zany ianao efa hoe ny ara-panahinao zany tandremanao tsara, de re olona tonga aminao zany reny indraindray a fakam-panahy, indraindray fizahan-toetra. Hijeren'ny Tompo anao, hahatandrina ny lelanao ianao, hahatandrina ny masonao ianao. Ohatra izao indraindray tsika rehefa misy namana dia lasa miteny izay tiantsika ho tenenina, ireny daholo zany jeren'i Jesosy. Apetrany eo le olona hahatandrina ve ianao ny lelanao? Dia eo koa le mpaka fanahy miditra koa amin'ny alalan'le olona. Dia lavo ianao amin'ny fahotana. Amen. Fa ianao rehefa feno ny Fanahy Masina tsy azo voahozongozona iza n'iza. Afaka miaraka amin'ny olona rehetra rehetra ianao. Rehefa ao anatinao Jesosy tsy taitra an'ireny intsony ianao. Amen. Ianao voalohany aloha miady. Eh? Zay le hoe miditra amin'ny fanatrehan'ny Tompo mivavaka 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 le vavaka ataonao anie manomboka manombo ny nofonao Jesosy. Manomboka mamboatra ny fonao izy, manomboka mamboatra ny lelanao izy, manomboka mamboatra ny masonao izy. Alléluia. Ka rehefa avy eo amin'izay ianao zany, iny ianao le hoe mitokana sy ny sisa. Rehefa avy eo amin'izay ianao rehefa feno ny fanahy, na dia anoloana an'iza n'iza ianao, eo amin'izay ianao efa manana esprit de discernement, eo ianao efa mitandrina. Hum. Amen. Amen. Dia misy zavatra tsy vitan'ny herinao, dia ny Tompo miditra an-tsehatra. Misy zavatra azonao ialana, vitan'ny herinao ataonao. Alléluia. Amen. Zao zao vao vetivety vao vetivety zany fitsapana ngeza be nalaovako. Tonga rahavavy anankiray avy any, izy sahirana, za tsy hanome tsiny anazy hoe nanana olana izy. Tonga dia miditra izy an, dia hoe hipetraka hiaraka aminay any. Izy an, manana olana izy an, dia atao ahoana moa dia afaka niditra. Dia niaraka aminay tato zany nipetraka tato. Amen. Fa za zany nangataka amin'ny Tompo Jesosy an, arovy aho, na avy aminao na tsy avy aminao, arovy. Arovy ny toe-panahiko, arovy ny foko, arovy fa za nitafoka foana zavatra nitranga tena hoe de be dia be e. De indraindray satria izy mbola tsy mahalala an'i Jesosy, indrindra indrindra tsika miaraka amin'ny olona tsy mahalala an'i Jesosy tena sarotra, tena sarotra. Amen. Satria ianao handeha amin'ny fahamasinana, Izy man, tsy mandeha, mandeha araka ny fahamarinana, Izy tsy ao anatin'izay. Ahoana ny fiainanao ao anatin'izay? Zany zao daholo zany ijeren'i Jesosy, ahoana ny fiainanao, fifandraisanao an'ilay olona. Jeren'i Jesosy ny fonao manoloana Azy satria mety ho choqué ianao indraindray satria Izy tsy mahalala ny fahamarinana. Ny zavatra ataony mety ha-choqué anao. Alléluia. Ijeren'i Jesosy hoe ahoana ny fonao manoloana an'iny. Zay nahatonga an'i an'i Petera hoe tonga dia dia hanambotra an'i Jesosy noho le fony ao mandroadroatra may, naka le antsy izy nanapaka ny sofiny eo. Tsika nefa tsy amin'izay intsony. Tsy azontsika atao mamaly ratsy ny ratsy. Alléluia. Dia ataonao ahoana izy, izy izy tonga avy any sahirana, tsy maintsy mampandroso anao. Jeren'i Jesosy hoe mahay mampandroso olona ve ianao? Jeren'i Jesosy hoe mampisakafo olona ve ianao? Na tsy mitovy finoana anao na tsy mahalala an'i Jesosy. Amen. Izy manao ratsy anazy sa Jesosy, fa ianao manao ny marina foana na anoloan'iza n'iza. Amen. Haleloia. Tsy azonao atao hoe ah tsy mila anao aho fa za efa mivavaka, za tsy mila zao. Mandehana anao fa tsisy ako non. Fanarahana an'i Jesosy mila fitiavana. Ilay fitiavana zany tsinontsinona zany ny fahamasinanao sy fanarahana an'i Jesosy raha tsy manana fitiavana ianao. Amen. Fa natao ianao hanao soa ny olona rehetra. Mandeha am-pahendrena. Haleloia. Dia amin'io fotoana io zany rehefa tonga tato, indraindray izy miresaka olona, indraindray dia dia izao izao zany mazao Jesosy ô, fenoy ny fanahinao masina, arovy amin'ny rànao Jesosy ny sofiko, arovana fa tsy dia mamaly azy aho fa miheno aho dia mandeha za, tsy valiako ilay zavatra tenenina. Hum? Hitandremako an'ilay lelako. Amen. Satria ilay olon'izao tontolo izao miteny n'importe quoi. Dia hiarovanao ny lelanao dia mangina ianao. Mangataka ny ràn'i Jesosy, rànao Jesosy mandrakotra ahy. Indraindray misandroatra izy, indraindray jerenao fihetsika zany daholo satria le masonao mahita dia mangataka amin'ny Tompo anao, Jesosy arovy ny masoko, arovy. Sarotra be le izy, amen. Nefa ianao tsy natao ho irery, amen. Fa tsy maintsy hiara-miaina amin'ny olona. Raha misy ny zavatra azo ialana dia azonao ialana. Misy zavatra tsy azonao ialana dia Jesosy manala an'ilay olona. Amen. Fa ny zavatra tsapako zany an, ampanetren-tena zany teneniko hoe zavatra tsapako zany tsy haiko hoe fitsapana novan'i Jesosy anahy zany, le foko zany. Tena hoe satria tamin'izay an, io olona io zany, le rahavavy io zany, ny zavatra tsy tsy nety aminy zany satria noho ny za mivavaka zany tsy zakany an, le za mivavaka zany ato de izy hoe mila mila ajanona le vavaka, de ny fiainako anefa fiainam-bavaka, tsy afaka manajanona le vavako aho. De ah hiala fa tsy zakany le vavaka. De tsy manino afaka mandeha satria za tsy afaka manajana an'le vavaka. De hita zany hoe tsy tompon'ny tena i tezitra izy tamin'izay fotoana izay tonga de namela tahamaina anahy. Dia ny zavatra tsapako zany an, tsisy foko mihitsy réaction hamaly azy, tsisy mihitsy réaction-ko ninazy izy hoe eh na za ry gaga. Izy tena misandraotra ny fony tena hitanao hoe tsy tompon'ny tenany. Iza ary le misakana le vavaka? Le devoly. Le fanahy ratsy ao anatiny. Le fanahy ratsy zany te hisakana hampijanona le vavaka. Fa nony tsy zakany intsony de miala izy. Io Jesosy foana manala an'le olona. Amen. Alléluia. Tena nomeny tahamaina de zao Jesosy ô. Omeo fo tony hoa za. Ohatr'izany zavatra lalovantsika. Amen. Diso ao amin'ny fona aminao aho za raha misy zavatra tsy mety nataoko anao. Fa raha ianao zao nitabataba niaraka ao dia inona maha kristianina anao anao amizay? Le izy zany mila fandeferana, mila fanetretena, zany daholo. Fanarahanao an'i Jesosy. Dia nahagaga anah tsy mba tezitra taminazy mihitsy aho. Hay Jesosy io tena mamboatra an'io fo io kay. Tena tena hain'i Jesosy mamboatra an'io fontsika io ry havana. Tena gaga be za. Zany ohatran'ny tsy za mihitsy no miteny. Jesosy miaro antsika. Miaro antsika. Satria le devoly zany tiany mihitsy aho hamaly. Satria tsika tsy afaka hamaly mihitsy. Hum? Olona mamela tahamaina anao zany. Eo no eo eo. Dia nahagaga anahy zany tena nisy la paix any anatin'ny foko. Dia hoy izy hoe, izy amin'io tena tezitra, tena tezitra, hitanao hoe tsy tompon'ny tenany izy. Dia hoy izy, ianao aho fa nisakafo. Inona izy niraharahianao zany na nihinana na tsy nihinana. Alléluia. Oh, gloire à Jésus. Alléluia. Zany mety zany mety ho lalovantsika. Handalo fanenjehana antsika. Mila maty le nofo. Mila maty. Da ilanao le vola, meko vola ianao. Zay tsy mila volanao. Eh? Aza mamaly ratsy ny ratsy hoy izy. Mivavaha izay manenjika anao. Amen. Ny tenin'Andriamanitra io zany mila arahantsika. Alléluia. Fijoroam-bela kely zany zay zaraiko antsika hoe zany zavatra vetivety tena hoe lalovako. Tena hoe fizahan-toetra ngeza be sady fitsapana. Nanafika Satana fa Jesosy ihany koa mijery ny toe-poko sy ny toe-panahiko hoe ahoana. Alléluia. Nitondrako an'izany rehetra rehetra izany izany ahaizantsika hoe halala ahoana ny atmosferantsika mandritra ny tontolo andro amin'ny fiainantsika andavanandro sy ny sisa. Amen. Dia tamin'izay fotoana izay izany mila koa tsika mijoro amin'ny marina izay le hoe mba tsy handainga tsika. Mba tsy handainga. Ny zavatra rehetra dia mila na io namanao na izy iza, na izy ray aman-dreninao, na izy zanakao, na izy iray firenena aminao, na tsy iray firenena aminao, dia mila ianao miteny mahitsy foana mba tsy ho tafalatsaka amin'ny lainga. Amen. Alléluia. Mila ianao miteny ny marina fa amin'iny fotoana iny menatra ilay devoly satria ilay devoly te hampandainga anao, te hamily anao. Dia tamin'izay fotoana izay zany ny rahavavy nisy olana satria amin'ny amin'ny vavahadina eo ambany zany n'ino ma ty mihidy, indraindray mihidy zany le gardien indraindray matory de indraindray tsy eo le gardien. De ny lalàna zany amle meuble mila manana manamboatra lakile. Izay rehetra zany amin'ny meuble aty afaka mamboatra lakile mba tsy hampisy olana le vavahady ambany. Aleloia. De nazavaiko aminy zay zavatra zay hoe ianao hoa na za na ianao vao miditra amin'ity meuble ty hoa amin'ny toerana anakiray ianao de tsy maintsy le lalàna mipetraka ao no arahanao. De ianao zany hoa mba tsy hampisy olana satria le gardien mety matory, mety misy lalana andehanany, mba tsy ho sahirana ianao andeha hiasa, manaova lakile. Ah, zany daholo nampisandroa satria tsy hoe zany, tsy hoe zaho miaro an'le gardien. Tsy hoe zao momba an'iza n'iza fa ny fahamarinana no ambarako anao. Zay le fahamarinana hoe manaova mba tsy hisy olana anao. Zay tsy zakan'olo le marina. Tsy zakan'olo nefa ianao tsy maintsy mijoro amin'ny marina mba tsy ho tafalatsaka mandainga. Aleloia. Petera eto nanoloana an'i Ananiasy sy Safira mpianatra mitovy aminy fa niteny izy ny marina. Hoe nahoana ianareo no nandainga amin'ny Fanahy Masina? Tsy hoe raha mpianatra mitovy aminy dia tsy azoko ambara aty afenimpeniko ity. Fa rehefa Jesosy miteny dia tenenina. Aleloia. Tsy natahotra Petera fa niteny. Rehefa antsika ao amin'i Jesosy tsy matahotra intsony. Tsy matahotra intsony, tsy matahotra olona intsony. Tsy matahotra ny ho faty. Amen. Ka re zavatra pitsopitsony madinidinika zany, laingalainga madinidinika reny, angataho amin'i Jesosy hanafaka antsika an'ireny. Amen. Angataho na ny ora ary, na ny ora ary, io jeren'i Jesosy daholo. Alléluia. Misy indray ny zavatra hoe tsy ampoizinao, ohatra zao zao teneniko hoe ho tonga ohatra ianao hoe anao hiditra en live zao za teto nazavaiko antsika teo tapaka tapaka connexion nefa zay efa niteny hoe amin'ny 11 ny orantsika, indraindray zavatra obstacle ohatr'izay tsy sitraponao le izy, sitraponao le izy, de iny indray koa zavatra hafa koa zay hitan'ny Tompo hoe zavatra tsy tsy hoe nomaninao hoe za tsy hiditra, non, zay indray zavatra hafa, amen. Indraindray ianao tampotampoka eo ohatra hoe hainao hiditra ohatra hanao hanao asan'Andriamanitra, tampotampoka eo mety misy misy zavatra goavana be ilaina anao. Ireny zany tsy hoe ireny indray zany zavatra hafa indray ireny. Tsy sitraponao iny amin'izay fotoana izay, tsy sitraponao. Alléluia. Indraindray raha ohatra ohatra hiditra eto zao, indraindray ohatra hoe marary be tampoka ny lohanao, indraindray ianao mety hoe tsy azo tsy à l'aise, ahoana ary ny ataonao? Amen. Ohatr'izay zany zavatra tsy sitraponao, indray hitan'Andriamanitra zavatra tena tsy ahafahanao. Alléluia. Na mety reraka anao, indraindray aho reraka azo tory. Olombelona aho. Hein? Amen. Olombelona ianao. Izay indray hitan'ny Tompo hoe reraka izy. Alléluia. Fa misy ianao tsy mazoto mihitsy, iny indray hafa. Tsy te hiditra za. Na tsy te hanao an'izao aho, tsy te hanao an'ilay asa. Amin'izay fotoana izay ianao mandainga eo anatrehan'Andriamanitra. Satria ianao no tsy te, tsy te hanao an'ilay izy. Ianao zany, le nofonao zany no arovanao bebe kokoa. Izy i Paoly dia niteny hoe traiteko dira hoy izy ity vatako ity. Hmm? Tsy maintsy ataonao mamaivay ity vatanao ity. Azoko atao ny hoe matory amin'izao fotoana izao, azoko atao manao izay tiako atao. Fa noho ny inona? Noho ny fahatahorako an'i Jesosy. Alléluia. Amen, amen. Be dia be ilay teny nomen'ny Fanahy Masina. Ary hoy Petera taminy, Lazao amiko, izany ihany va no vola vidin'ny taninareo? Dia hoy izy, Eny, izany ihany. Mbola nanamafy izy hoe, Eny, izany ihany. Nefa tsy izay ny vidin'ny tanin'izy ireo. Le lainga, hitantsika le vola, le fandaingan'ny vola hoe, vola mety hoe nahazo 1 million izy dia niteny hoe, ah, 500 000 ihany. Zay no nanoharako teo hoe nandray 100 dollars ohatra ianao karamanao nefa izy hoe ah tsy 100 dollars ny karamany azonay tamin'ity fa nahazo 50 dollars ihany zay de 30 dollars ihany omenay anareo. Zay le lainga zay. Amen. Ale amboamboarinao le zavatra. Zavatra omaninao zany. Fa misy zavatra tsy omaninao, tsy lainga iny. Zavatra tsy ampoizinao tampoka. Amen. Ohatra fotsiny hoe, raisiko ohatra zao ohatra hoe misy olona hitanao teny an-tsena. Hmm? Hitanao teny an-tsena izy dia avy eo izy miteny anao hoe ah, hitako anao tany an-tsena niaraka mianina. Dia le olona anankiray zany mety hoe tsy niaraka aminao le olona fa mety te akaikinao teny fa tsy fantatrinao ohatra zany. Dia le olona hitako anao niaraka mianina, non zaho tsy niaraka mianina, non hitako nareo niaraka mianina. Hein? Misy zavatra zany ohatra hoe tiako azontsika le fanazavana zany. Le fijerin'olo zany hoe nandainga ianao nefa le izy tsy zavatra tsy nampoizinao tampoka. Zavatra tsy tsy nomaninao, tsy ny tsy hoe zavatra hoe nataonao fa zavatra hoe tonga tampoka ohatr'izay zany. Iny indray tsy lainga. Tsy lainga iny. Amen. Haleloia. Dia hoy izy Petera eto hoe, ary, andiany fahasivy, ary hoy Petera taminy, nahoana ianareo no niray tetika haka fanahy ny Fanahin'ny Tompo? Zay le niray tetika, niray, niray hevitra, miray saina amin'ny ratsy ianao. Hum. Aza miray tsikombakomba amin'ny ratsy mihitsy. Aza miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Alléluia. Raha misy olona te hiray tsikombakomba anao amin'ny ratsy, mijoroa amin'ny marina ianao, mitenena marina. Aza manaiky mihitsy. Hum. Aza matahotra. Na inona inona ataony ianao, aza matahotra fa mitenena ny marina. Alléluia. Amen. Na tsy ho zakan'olona le fahamarinana, teneno. Teneno ny marina. Nisy fotoana zao nijoro vavolombelona français tamin'izay fotoana izay efa ela. Tany amin'ny chaîne YouTube Jésus Sauve TV. Dia taty aoriana nozaraiko amin'izay namako izay, namako français zany, libanais, nozaraiko taminy le témoignage ko. Tamin'izay ny fiainako an, nitondra ny Tompo anah nandeha aty Liban. Dia gaga be izy dia izy hoe waouh izy, tsisy olona sahy miteny marina ohatr'izany. Dia izy hoe rehefa ny olona ao amin'i Jesosy hoa dia olom-baovao. Efa olona ao amin'i Jesosy hoy izy. Hoy izaho taminy, dia ny fahamarinana no teneniny tsy sahy mandainga intsony. Tena marina hoy izy fa tena tena Fanahy Masina marina hoy izy manova, eny moa Fanahy Masina manova olona. Amen. Na za koa tao anatin'ny fanao izao tontolo izao fa ny Tompo nanova ahy ary hoe sahy mijoro amin'ny marina. Iny zany no teneniny hoe ray anatin'izato izy olona sahy miteny ny fiainana ohatran'izany. Fa ny ankamaroan'ny olona ny sasany afenina. Haleloia. Nisy niafina ny fiainan'i Jesosy, tsisy niafina mihitsy ny fiainan'i Jesosy tety ambony tany. Nisy niafina ny fiainan'ny mpianatra, tsisy niafina. Raha antsika ao amin'i Jesosy dia olom-baovao, tsy zavatra akasikasy izany. Eh, na zavatra anaty tranonao ary tsy hitako hamenatra an'izany. Haleloia. Na ny zavatra s'est passé amin'ny fiainanao, eh, raha za zany no olon'izao tontolo izao, mahamenatra anah ny tenan'izany hoe olona namako namea tahamaina anah dia za tsy namaly. Raha za olon'izao tontolo izao. Fa rehefa ao amin'i Jesosy ianao, tsy menatra intsony. Haleloia. Tsy matahotra intsony, n'inon'inona fanalam-baraka ho tenenin'olona any, hiteny izy dia tena eh. N'inon'inona ho teneniny any, ah, an'azy sy Jesosy izany. Tsy matahotra an'izany intsony tsika. Le fanaratsiana reny. Tena isaoran'ny Tompo ary lavitra anao tsy henon'ny sofinao. Hmm? Mba tsy handoto ny fonao. Amen. Ka aza miray tsikombakomba amin'ny ratsy mihitsy na izy ray aman-dreninao na izy ray tamponinao na izy namanao. Hum aza miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Alléluia. Izy ireny ataon'ny devoly fitaovana te hiray aminao mba hahazoany anao hitsikombakomba aminy hiaraka aminy. Izy no teneniko antsika teo hoe miaraka amin'ilay namana anankiray ny Fanahy Masina efa nampitandrina hoe mitandrema anao miaraka aminy. Efa ny Tompo tsy tiany izany hiaraka aminy satria izy mbola mivilavilana. Ianao efa manao mahitsy, tsy afaka hiaraka mihitsy. Dia niafarako, za tafalatsaka an'izay hoe nihinana an'ilay vola niaraka aminy, vola halatra. Eo aho tonga an-tsaina nibebaka tamin'ny Tompo, fona aho Jesosy. Alléluia. Dia nisy fotoana ny nasehon'ny Tompo anahy tamin'izay fotoana izay, manonofy aho dia tongotry ny hitako, tongotry ny oravavy io, dia nanome teny ny Tompo tamin'izay hoe le tongotra. Tongotry ny io mankaiza? Hum. Ao amin'ny ohabolana izy manambara an'izay be dia be. Fa tsy tadidiko ilay teny Andriamanitra nomeny Fanahy Masina ahy tamin'izay. Hay ilay tongotra izany nampitandrina ny Tompo, izany nampitandrina ahy izany Tompo amin'ilay famindrana izany ilay fiainany andavanandro. Dia tamin'izay fotoana izay satria hitanao hoe mahafoa ny hoe fitiavana anao dia za izay no ataoko Jesosy tsy vitako fa ianao no manala ahy. Na izaho no esorinao na izy esorinao. Amen. Rehefa antsika mangataka amin'i Jesosy, Jesosy miditra an-tsehatra. Ha, nesorin'i Jesosy teo. Alléluia. Tamin'izay fotoana izay, ny amin'ny fotoana amy 4 maraina za mivavaka, miantso izy. Nisy olana izy amin'ny vadiny tamin'izay. Tsy hitako izy ireo, aiza aho hatory hatory aminao. Inona ary ny ataonao? Za zany namaly téléphone satria mety raison matoa maraina be izy miantso. Dia midira aho matoria. Dia ny Tompo efa nampitandrina anahy zany dia za moa hitanao hoe tsy hitako aho Jesosy fa ianao no hiaraka amiko fa tsy vitan'ny heriko. Misy zao ny zavatra tsy vitanao fa ny Fanahy Masina no manampy anao. Dia nampatory anahy satria nisy olana tsisy trano hatoriany, niady izy mivady. Natory tao amiko izy. Ny harivan'iny, ny marainan'iny fa tokony amin'ny 3, azafady mety tsy amin'ny 4 angamba efa amin'ny 3 eo. Dia za anatin'ny mivavaka mivavaka. Dia natory aho. Rehefa natory aho, iny tongotra hitako nampanofisin'ny Tompo anahy iny an, iny tongotra iny an, za anie zany sady za zany zany foana ny fiainako hoe mivavaka sady matory kely dia mivavaka, matory kely dia mivavaka. Dia rehefa za zany matory azo tory kely aho, hitako le tongotra niditra anatin'ny vavako. Satria Tompo efa nampitandrina anahy. Eh Jesosy ô, nitsangana za teo dia nangataka ny ràn'i Jesosy, Jesosy aho kofa amin'ny rànao. Jesosy ô, nifona nifona. Satria Jesosy efa niteny ange. Alléluia. Dia ny zavatra nitsy anefa ny ampitson'iny an, niteny tamiko izy hoe zaho izy nanonofy. Inona hoa ny nofinao? Nanonofy eo izy hoe naheno feo niteny hoe tsy tonga hiantso ny marina aho fa ny mpanota hibebaka. Izaho ary tafihiny dia fanahy ratsy tao aminy, efa fantatro le izy misy fanahy ratsy an, dia izy ato nefa Jesosy te hanova azy, te hikasika azy. Nanonofy hoe naheno feo izy. Jesosy, Jesosy tia anao, te hanova anao. Nahita anao ary le zavatra zay, le fanahy ao anatiny zany manafika anao, ianao tsy miady amle olona fa le fanahy ao anatiny zay manafika anao, iny no iadianao fa tsy le olona. Amen. Tsy miady aminy aho, izy tsy mahalala, izy tsy mahafantatra fa nivavaka ho azy. Amen. Izy tsy tompon'ny tenany. Za tsy niteny anazy hoe zao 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 zao, za tsy niteny an'izany fa nivavaka no nataoko. De izy nanonofy nahazo révélation, tu sais Jesosy a te hamonjy anao. Eny izy izy, de aorian'iny moa zany Jesosy amizay nanala azy teo. Amen. Tiako hatongavana de le famindrantsika mba hiarovantsika tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana. De ihany koa zany tsika manodidina antsika tsy maintsy hisy olona foana manakaiky antsika de ny fitandremanao. Ny fitandremanao. De aza ajanona ny vavaka. Vavaka aza ajanona mihitsy. Mivavaha izy mandrakariva aza mitsahatra. Io no manampy antsika. Io no anampian'i Jesosy antsika. Mivavaka tsy mitsahatra. Io mivavaka tsy mitsahatra io tsy hoe hijanona ao an-trano foana ianao mivavaka mivavaka. Ny alina ianao mba mivavaka ao an-trano. Fa ny tontolo andro amin'izay ianao zany na miasa na aiza dia vavaka afaka ataonao na ao anatin'ny fonao. Any am-piasana ianao afaka mivavaka, eny an-dalana ianao afaka mivavaka ao anatin'ny sainao. Jerenareo musulman, musulman n'aiza n'aiza mamelatra mamelatra ny ny inona anaran'ilay tapis iny izy dia mivavaka. Nahoana antsika kristiana no tsy afaka mivavaka? Afaka mivavaka tsika, afaka mamaky baiboly tsika any amin'ny toerana iasantsika. Haleloia. Misy pause kely dia menoa tenin'Andriamanitra. Misy pause kely mamaky tenin'Andriamanitra. Raha misy pause kely ianao any am-piasana, hein, menoa hira fiderana. Amen. Reny ny andravana an'le le le zana-tsipìka alefan'i Satana madinidinika. Aleloia. Satria isan'andro tsy maintsy misy zana-tsipìka alefa any andavona anao. Fa noho ny ianao, zany zany teniko antsika nomboko omaly zany anie tafika ataon'ny devoly tsy hahatanteraka le le vavaka eto e. Efa fantatro le izy e. Tafika. Hum. Za omaly tena hoe he. Tafin'izy ireo tena tafika tsy mora hoa ny manao asan'ny Tompo, tsy mora. Aleloia. Kanefa kosa rehefa ianao mijoro, mijoro hatramin'ny farany ny nataon'izy ireo. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe, Mipetraha eto ambany tongotro izy ambara-panaoko ny fahavalonao. Aleloia. Tsy hitantsika izy io fahavalo manenjika antsika. Mety olona ange io e. Olona mety mpamosavy ampiasain'i Satana manafika anao. Mety olona mahalala anao fa ianao tsy mahafantatra. Hanimba anao, hanapotika anao. Fa izao mipetraha eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy foana ianao. Aleloia. Mipetraha eo foana ianao, n'inon'inona atao, na latsaka ary ianao, na lavo ary ianao, mipetraha eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana. Amen. Fa un jour anao hivoaka mpandresy. Alléluia. Alléluia. Andresentsika an'io nofontsika io faty dia ny fipetrahana eo anatrehan'i Jesosy. Tsy vitan'ny pasitera io, tsy vitako io, tsy vitan'ny mpanompon'Andriamanitra io, tsy vitan'ny fametrahan-tanana io, fa ianao manao sacrifice ny tenanao. Alléluia. Handresenao, hanombohanao an'io nofonao io. Hanombohan'ny nofony io fonao io tsy tsy ho mora tezitra tsy ho sandraotra. Vavaka, fifadian-kanina, fitadiavana an'i Jesosy. Amen. Vavaka amin'io fisainanao mba tsy ho tafiditra amin'ny fisainana ratsy. Eh, vavaka. Haleloia. Fitadiavanao ny tavan'Andriamanitra. Anombohanao an'io lelanao io tsy hiteniteny foana, tsy ho tafalatsaka hifosa olona, tsy ho tafalatsaka hiteny olona, tsy ho tafalatsaka amin'ny fankahalana olona, dia vavaka. Amen. Nenaha aloha dia zay, satria zay nanovan'i Jesosy anahy. Vavaka, fiainam-bavaka sy fitokanana, fitadiavana an'i Jesosy. Nenaha dia zay, zay olona miteny anahy vavaka. Mitadiava an'i Jesosy zay. Aza miankina amin'ny olona. Alléluia satria le olona olombelona ihany. Amen. Asaivo le olona hitady an'i Jesosy. Amen. Ho zatra mifankazatra amin'i Jesosy. Amen. Rehefa anao zatra mifankazatra amin'i Jesosy, mora io fiainanao io. Na hitanao ary le zavatra sarotra maivana. Alléluia. Maivana. Amen. Satria izay nitondran'i Jesosy anahy voalohany. Vavaka io. Tena hitako mihitsy hoe tena marina tokoa vavaka manova ny zavatra. Mampisokatra ny olanitra io vavaka tsy mijanona. Mampisokatra ny olanitra io vavaka tsy mijanona. Fa hahatonga an'izay, hahatonga anao ho femme de prière, homme de prière, sacrifice. Alléluia. Tsy maintsy manombo an'io nofinao io ianao. Efa tsy manana fotoana ianao ny atoandro, ataovy ny hariva. Tsy manana fotoana ianao hariva, ataovy ny atoandro. Alléluia. Amen. Zao raha ohatra hoe tsy nanana fotoana ianao, le devoly mangalatra le fotoana. Omaly ohatra tsy ampy fotoanako, androany tsy ampy fotoanako, récupéreko iny rehefa avy eo. Alléluia. Zany foana fataoko, récupéreko izay tsy vitako. Amen. Satria indraindray ianao misy sakana, misy atafika. Dia iny honeranao rehefa avy eo. Aleloia. Amen. Izay no andresenao an'ireo fahavalonao ireo. Ireo devoly manafika anao isan'andro ireo, izany no andresenao an'io. Amen. Vavaka. Izany no andosiran'i Satana. Tsy vavaka un jour. Androany ianao mivavaka dia amin'ny lahady indray koa. Non. Vavaka isan'andro. Isan'andro. Na io problème-nao io. Io problème-nao io. Ha. Haleloia. Rehefa ianao eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy isan'andro mitady zavatra, Jesosy miditra an-tsehatra, ianareo Izy hangina fa Za ny adiadinareo, mipetraha Izy eo amin'ny tongotro fa Zaho hiady ho anareo, hampandresy anareo manoloana ny fahavalonareo. Haleloia. Tsy mitsanga-menatra ny olona mandeha amin'ny fahamarinana. Tsy mitsanga-menatra ny olona matahotra an'Andriamanitra. Haleloia. Mety ho afa-baraka ianao, mety misy fotoana fahafaham-baraka, fa aza kivy amin'izany ianao. Mijoroa mitsangàna, Aleloia, fa ho avy ny andro hiposahan'ny fahazavana eo amin'ny fiainanao, na ny olona ho gaga, hasandratry ny Tompo ianao, Haleloia, Amen. Zao aloha anao mety ho esoesoin'olona, zao aloha anao mety ho ataon'olona teny ratsy, fa un jour, un jour, Haleloia, hasandratr'Andriamanitra ianao. Ry havana, tsara Jesosy. Ialao ny ratsy, ialao ny lainga, ialao ny fosafosa, ialao ny fo lentika, ny fo vato, ny fankahalana olona, ny fisainana ratsy olona. Esory, aza miditra amin'ny fiainan'olona zany tsony. Haleloia. Raivo anao miditra amin'ny probleman'olona, idiranao ny etsy, idiranao eroa, enao ihany ny asa loha rehefa avy eo. Midira amin'ny fanatrehan'ny Tompo, mamakia tenin'Andriamanitra, mivavaha, miderà. Haleloia. Izany no mahafaly an'ny Tompo. Izay nahatonga an'i Jesosy Andriamanitra niteny an'i Josoa, aza avela hiala eo amin'ny masonao izy ity boky ity, dia ity boky dia ity tenin'Andriamanitra ity, aza avela hiala eo aminao, na mandeha na mitoetra ianao, dia ny tenin'Andriamanitra no andehana. Inona izy ny arovana ny zatovo, ny lalan-karehana, dia ny fitandremana ny tenin'Andriamanitra. Izany no hiaro an'io tongotra antsika io. Niaro antsika tsy ho very, niaro antsika tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana, ny fandehanantsika araka ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Amen. Mpianatra Safira sy Ananasy nefa tsy nandeha. araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tao anatin'ny lainga. Voafaritry ny lainga ny mpandainga dia ilay satana. Dia tsarovy ihany koa fa rehefa ianao mandre teny ohatr'izany dia misy test azonao rahampitso na fakam-panahy azonao ny devoly. Nenahy dia ohatr'izany. Zavatra toriko io. Rahampitso dia misy test lalovako. Alléluia. Ity zavatra toriko isan'andro isan'andro io. Rahampitso aho dia misy test lalovako. Fizahan-toetra. Ao ihany koa ilay mpaka fanahy. Notanterahanao ve ilay zavatra noteneninao? Amen. Alléluia. Satria tsika tsy maintsy manaraka an'ity tenin'Andriamanitra ity. Dia jeren'i Jesosy ilay zavatra notorianao ve iainanao? Ny zavatra toriko mila iainako. Amen. Mila iainako. Fa tsy hoe toriana fotsiny amin'izao. Be dia be ny olona mahay ny tenin'Andriamanitra io fa tsy iainany. Amen. Hahatonga anao hiaina an'io tenin'Andriamanitra io. Ampio vavaka. Ampio vavaka. Mitenena amin'i Jesosy, Jesosy ô, ataovy aho mba hankatò an'io teninao io. Mety tsy ho vitanao, mety na za tsy hankatò an'io 100%. Tsy ho vitako izany, za olombelona. Fa ny Fanahy Masina manampy antsika. Amen. Fanahy Masina manampy. Alléluia. Zay zany tenin'Andriamanitra. Amen. Anjarantsika androany hivavaka antsika, hibebaka, hibebaka antsika zany amin'ny teny voaraintsika teo. Ny lainga no bebahantsika voalohany eto zany. Ny lainga ho esorin'i Jesosy mba tena andeha araka ny fahamarinana marina antsika. Hangataka amin'i Jesosy isika, hifona amin'i Jesosy isika ny lainga rehetra nataontsika. Aoriantsika ny mifona ho an'ny lainga, lainga ihany ny ifonantsika, dia tohero amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy manomboka izao hoa, Jesosy ô dia ampandehano araka ny lalanao mahitsy. Esoro amiko ny lainga madinidinika, ilay madinidinika no tena hoe sarotra. Amen. Angataho amin'ny Tompo hoe esoro amiko ny lainga madinidinika rehetra Jesosy ô. Manomboka izao aho hisaintsaina aloha alohan'ny miteny. Handinika aloha alohan'ny mamaly. Alléluia. Amen. Satria ilay zavatra teneninao tsy maintsy ho tanterahanao rehefa avy eo. Izay ilay teny nomen'ny Fanahy Masina teo alohantsika hoe tamin'ny omaly sa afak'omaly. Ilay zavatra teneninao ilay eny dia eny, tsia dia tsia. Ao anatin'ny Baiboly izany. Fa raha vao mihoatra an'izay tsika dia avy amin'ilay ratsy. Alléluia. Ka rehefa nanao eny amin'ny olona anankiray ianao dia tsy maintsy tanterahanao io. Fa raha vao miala amin'io ianao dia mandainga. Rehefa nanao tsia ianao dia tsia. Alléluia. Hibebaka antsika mba hiala ny lainga rehetra. Ho diovin'i Jesosy ny lelantsika. Ny lelantsika ty dia kely fa io no mamentipentina antsika. Maro be ny mahavery ny kristiana be dia be dia ny lela any amin'ny helo, ny fo, ny fisainana, reo. Reo mahavery be dia be ny kristiana any. Araka ny fijoroam-bela henon'ny tenany, satria zao matetika omeny fijoroam-bela, dia zay no matetika mahavery ny kristiana any. Lela lava be, ampijalian'ny devoly amizay lela ny sotomina. Noho ny amin'ny inona? Tsy mahafehy ny lela. Le lainga. Le teny be loatra. Miezaha mangataha amin'ny Tompo hoe amboary ny lelako Jesosy tsy ho be teny aho. Amen. Amen. Vavaka antsika. Jesosy malala ô. Mangataka izay Jesosy ô. Mangataka aloha tsika ny Fanahy Masina. Mangataka aloha tsika ny Fanahy Masina. Efa tsika mangataka ny Fanahy Masina dia Fanahy Masina manampy antsika hanome fo torotoro ao anatintsika ao hahatonga antsika hibebaka marina. Hibebaka tena hoe hokasin'i Jesosy ny fonao, hanana fo torotoro. Alléluia, tena hoe nanenina mihitsy ianao amin'ny lainga rehetra nataonao. Amen. Fanahy Masina ô, mangataka Anao izay hanatrika an'izao vavaka fibebahana ho entina eto izao Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Omeo fo torotoro aho Fanahy Masina ô. Meo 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 fo torotoro aho Fanahy Masina ô. Fo torotoro hibebaka, fo torotoro hibebaka. Fo torotoro hibebaka, fo torotoro hibebaka Dada malala ô. Omeo fo tahaka an'i Davida Jesosy ô, fo feno fibebahana, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia hirotsaka aminay tsirairay avy izay tonga eto ny herinao, ny herinao Fanahy Masina hirotsaka eto, ny herinao Fanahy Masina hirotsaka eto, ny herinao Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, mirotsaha anatinay, Mirotsaha hitondra anay amin'ny fibebahana, hitondra anay amin'ny fibebahana Ianao Fanahy Masina ô, midina aminay tsirairay avy, midina aminay tsirairay avy, Fanahy Masina ô midina, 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 ento amin'ny fibebahana izay, ento amin'ny fibebahana izay, mba hahatsapa tena ny diso rehetra, fahadisoana rehetra nataonay, Fanahy Masina ô avia, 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 midina Fanahy Masina ô kayavaskera baba. Fo torotoro izay Jesosy. Fo torotoro izay Jesosy. Jesosy. Eo fo torotoro izay Jesosy. Eo fo torotoro izay Jesosy malala. Atsapa ny fahadisoanay. Atsapa ny fahadisoanay izay Jesosy malala. Tsapa ny fahadisoanay satria ny teninao Jesosy no manova. Teninao Dada no manova. Teninao Jesosy no manova. Jesosy malala satria ianao Andriamanitra dia teny. Jesosy malala. Eo fo torotoro izay Jesosy eo Fanahy Masina. Fanahy Masina mila anao aho. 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 Ento amin'ny fibebahana izay. Ento amin'ny fibebahana izay. Haleloia. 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 Amen, amen, amen. Je veux tout abandonner. Amen. Mifona antsika. Mifona antsika amin'izao fotoana izao amin'ny lainga rehetra izay nataontsika. Aleloia. Ifonao na ny lainga kely izany, na lainga be izany. Ifonao amin'i Jesosy, dia mitenena ianao tsy ataoko intsony hoe Jesosy ô. Jesosy ô, manomboka izao za Jesosy ô, dia esoro amin'ny lainga rehetra rehetra. Ampisaraho amiko, saraho amiko hoe ny lainga, satria ny lainga dia esprit, fanahy, fanahin'i Satana. Tsika zanak'Andriamanitra tsy miaina amin'ny lainga intsony, tsy miray tsikombakomba amin'ny ratsy intsony. Haleloia. Mibebaha ianao amin'izao fotoana izao. Asandrato ny feonao. Tena antsoy mihitsy Jesosy hanafaka anao satria voafatotra ny fanahintsika raha tsy mangataka famindram-po avy amin'i Jesosy. Haleloia. Dada malala ô, manantona anao izay mifona mibebaka Jesosy ô, ny amin'ny lelanay Jesosy ô, ny amin'ny lainga rehetra nataoko Jesosy ô, na ny kely na ny lehibe. Ny lainga Jesosy ny teneniko rehetra Jesosy ô ifonako eto anatrehanao mifona dada malala ô mamindrà fo amiko Jesosy ô esoro amiko ny lainga rehetra Jesosy ô zay namatora satana ahy Jesosy ô raha nandainga aho ka tsy tandrinako raha nandainga aho Jesosy ka tsy tadidiko raha nandainga aho Jesosy ka tsy nieritreretiko ifonako eto anatrehanao ibebako eto anatrehanao mibebaka zay Jesosy Jesosy ô, mibebaka zay Jesosy amin'ny lainga rehetra noteneninay, mibebaka zay Jesosy malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mifona Jesosy amin'ity lelako ity, mifona Jesosy amin'ity lelako ity, diovy Jesosy ny lelako Jesosy ô, esory ny lelan'ny menarana rehetra, esory ny lela mandainga rehetra, ampianaro miteny aho, ampianaro aho Jesosy tsy ho be teny, tsy ho be resaka Jesosy ô. Ampianaro aho Jesosy aina aina kombona ny lelako Jesosy malala ô, diovy Jesosy ô, esory ny lainga rehetra Jesosy ô, mifona Dada malala ô, mifona Jesosy ô, mifona Dada malala ô, ny lainga rehetra nataonay na tamin'ny vadinay, na tamin'ny namanay, na tamin'ny mpampiasanay, na amin'ny mpiara-miasa aminay, ny lainga rehetra nataoko Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, manoloana ny namako, manoloana ny ankohonako, manoloana ny zanako, raha nisy Teny naloaka ny vavako ka tsy marina, hifonahako eto anatrehanao Dada ô, hibebahako eto anatrehanao, hibebahako eto anatrehanao. Haleloia. Fona Jesosy, fona Dada ô, fona Jesosy. Ampitrafo aminay Jesosy, mpandainga izay Jesosy, mpandainga izay Jesosy ô. Milaza mpianatrao zay. Milaza manara-dia anao zay Jesosy ô. Nefa isan'andro zay Jesosy dia miaina amin'ny lainga, amin'ny tsy fahafantaranay. Na zavatra madinidinika tsy arakinay dia mandainga izay. Mifona izay Dada malala. Mifona izay Jesosy ô. Amindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay. Mamelà ny helokay. Tompo ô, mangataka famindrampo avy aminao Jesosy. Jesosy manomboka izao izay andeha mahitsy araka ny sitraponao. Manomboka izao izay hitandrina raha miteny. Mitandrina izay Jesosy amin'ny namanay. Mitandrina izay raha vao miteny Jesosy na amin'ny vadinay na amin'ny zanakay. Hitandrina izay na miteny amin'ny ankohonanay, amin'ny mpampiasa anay. Jesosy ô, meo anay le fanahy intelligent. Meo anay le fanahy intelligent Jesosy ô. Fahazavan-tsaina, aizanay mamindra, aizanay mibebaka, aizanay mitandrina, aizanay Jesosy malala mandeha araka ny sitraponao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Renoncer-tsika ny asan'ny lainga rehetra. Teneno ianao hoe manomboka izao Jesosy ô. Miteny izany za sy ianao hoe manomboka izao Jesosy ô. Dia toheriko ny lainga rehetra. Manomboka izao Jesosy ô, toheriko ny lainga rehetra. Manomboka izao aho misaraka amin'ny lainga. Manomboka izao aho misaraka amin'ny lainga Jesosy ô. Fa handeha araka ny fahamarinanao. Haleloia salatu ny feonao Jesosy malala ô. Manomboka izao aho Jesosy dia misaraka amin'ny lainga rehetra. Manomboka izao aho Jesosy dia séparé amin'ny lainga rehetra Jesosy ô. Jesosy ô manomboka izao aho Jesosy dia ho esoinao amiko ny lainga rehetra Jesosy ô. Jesosy malala ô. Afaho Jesosy ô. Afaho tapaho Jesosy ô ny relation rehetra izay rehetra matora satana anay, ny chaîne matora satana anay Jesosy amin'ny lainga. Tapaka ankehitriny. Tapaka ankehitriny, misaraka aminay, misaraka aminay milainga manomboka amin'ity andro androany ity, fa ny fahamarinanao Jesosy nandehananay, ny fahamarinanao Jesosy namindranay, ny fahamarinanao manomboka amin'ity andro androany ity Jesosy malala ô, ny fiposahan'ity masoandro ity Jesosy malala ô, dia ny marina no andehananay, ny marina no andehananay, ka misaraka aminay ny lainga rehetra Jesosy malala ô. Haleloia. Tsarovy efa niteny antsika eo an, fa tsy maintsy misy test lalovantsika ihany koa. Rehefa mahazo tenin'Andriamanitra ohatran'io dia misy test, eo le devoly manafoka, dia eo Jesosy mizaha toetra ihany koa. Amen. Ny vavaka rehetra henontsika eto, rehefa ataonao amin'ny fonao, tena amin'ny fonao torotoro, ho hitanao hisy fiovana ny fiainanao. Haleloia. Ny antony nitenenako an'izany ry havana, Nisy fotoana nitondran'ny Tompo anay efa nentiko teto foana tamin'ny chambre haute tao amin'ny Femme Affranchie ao amin'ny chaîne YouTube izany chambre haute tamin'ny 2020 nanomboka 2020 za nanaraka an'izy ireo ary misy témoignage ko ny ao misy témoignage ko ny ao nanovan'i Jesosy na tena nanovan'i Jesosy amin'ny fiainako amin'io mpanompon'Andriamanitra io Fanahy Masina mihitsy zany nitarika anah tao dia izay rehetra vavaka natao tao a sy ny tenin'Andriamanitra nentina tao dia nankatoaviko, narahako, rehefa mivavaka izy zao dia mivavaka koa, miteny izy dia arahako, fa rehefa taty aoriana tena nitondra vokatra tamin'ny fiainako ilay izy, amen. Aza miteny hoe androany ianao mivavaka dia tsisy dikany, Jesosy zany mijery isaky ny andro, fotoana ivavahantsika, dia mi-pointe ny anjely hoe zao ny vavaka nataon'izy ireo, zao ny vavaka nibebahan'izy ireo, dia amin'iny fotoana iny ny Tompo miasa, manomboka miasa manombo ny nofinao. Manala tsikelikely. Haleloia. Miasa amin'ny fiainanao. Amen. Ka ataovy izay rehetra tenenina eto. Ataovy. Na za koa manaraka. Izay zavatra teneniko eto arahako. Amen. Satria tsy za miteny fa ny Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika angataka ny afon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afafazo ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny trano misy anao, amin'ny toerana misy anao. Afon'ny Fanahy Masina manodidina anao. Haleloia. Afafazo amin'ny tenanao, amin'ny vatanao, amin'ny toerana misy anao. Aorian'izay tsika afafintsika koa ny ran'i Jesosy. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika, dia avy eo tsika miditra amin'ny combat spirituel. Haleloia. Asandrato ny feonao. Haleloia. Jesosy malala ô. Mangataka ny afon'ny Fanahinao Masina Jesosy hidina eto. Ny afon'ny Fanahinao Masina hirotsaka eto. Ny afon'ny Fanahinao Masina Jesosy eo hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina ameno anay, ameno ny lohanay, ameno ny fisainanay, ameno ny fonay, ameno ny vatanay, afonao Fanahy Masina ô. Baptise-nous par ton feu Seigneur Jésus. Baptise-nous Papa par ton feu. Baptise-nous Saint-Esprit. Angatao ny afon'ny Fanahy Masina. Mba ataon'i Jesosy batisa amin'ny afo anao, hahatsapa afo amin'ny tenanao, hahatsapa afo amin'ny vatanao, zany le afon'ny Fanahy Masina, haleloia, Jesosy malala ô, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, hirotsaka amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, baptise moi papa, un nouveau feu, nouveau feu dans ma tête, dans mon corps, dans mon esprit, baptise-moi Saint-Esprit, baptise-moi par ton feu, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, sur ma tête, sur mon corps, sur mon âme, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, ny afon'ny Fanahy Masina no manova, ny afon'ny Fanahy Masina manala ny loto rehetra, zay ny antony angatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina rehefa tonga dia manova ny toetra ratsy rehetra, manala ny toetra ratsy rehetra, zany nanova an'i Petera, ireo mpianatra tao amin'ny chambre haute, rehefa tonga ilay afon'ny Fanahy Masina, rehefa nilatsaka teo amin'ny lohan'izy ireo, niova Petera ka sahy nitsangana, nijoro, nitory ny filazantsara. Haleloia. C'est le feu de Saint-Esprit. C'est Jésus qui baptise avec le feu. C'est Jésus Christ vient de Nazareth. Jesosy no manao batisa amin'ny afo. Haleloia. Haleloia. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina amin'izao fotoana izao rotsaho aminay. Afonao Fanahy Masina. Angatao Fanahy izany fotsiny angatanao dia efa mahazo hery ianao. Angatao, angatao ny afon'ny Fanahy Masina. Efa angatahanao hiomana sitrana anao. Raha ao anatin'ny aretina ianao, ny afon'ny Fanahy Masina izay tonga aminao dia manasitrana anao. Ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina hidina amin'ny toerana misy anay Dada ô. Ny afonao Fanahy Masina hidina aminay tsirairay avy, eo amin'ny lohanay, eo amin'ny vatanay, hahatsapa fanahiny izay na amin'ny tananay, na amin'ny tongotray, na amin'ny lohanay, amin'ny lamosinay, hahatsapa ny hafananao, eo amin'ny sofinay, hahatsapa ny hafananao, afon'ny Fanahy Masinao, afon'ny Fanahy Masina, Jésus, afon'ny Fanahy Masina, Gabaskera bababa, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ameno anao ny afon'ny Fanahy Masina, ameno anao ny afon'ny Fanahy Masina, angataho izany fa hanampy anao hiala amin'ny lainga, hiala amin'ny loto rehetra. Hiala amin'izay rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Ny Fanahy Masina no manampy antsika. Angataho ny afony. Angataho ny afony. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina. Afonao hidina eto. Afonao. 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 Midina Fanahy Masina. Raha misy manokatra ny fony. dia midina ny Fanahy Masina. Rehefa sokafinao ny fonao dia midina ny Fanahy Masina. Midina Izy. Haleloia. Midina Izy nanao batisa anao amin'ny afo. Ny afo dia misy hery sy fahefana. Misy hery sy fahefana. Ny afonao Fanahy Masina. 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 Karia baskera baba. Ye karia baskera ba karaba shekara baba. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina aminay. Alléluia. Amin'izao fotoana izao angatao le menaka le diloilo ny Fanahy Masina. Angataho diloilo ny Fanahy Masina hosoran'i Jesosy diloilo ny lohantsika. Hosoran'i Jesosy diloilo. Haleloia. Hosotra ho antsika zany. Alohan'izao hitondra an'izao scène zao teto nivavaka teto dia nanosotra diloilo ahy Jesosy. Hitako mihitsy feno diloilo ny lohako. Feno diloilo ny menaka. Angataho hosorany koa ianao. Hosotra zany, hosotra. C'est le manteau, le manteau, la puissance, la puissance du Saint-Esprit. Fanahy Masina hosoro diloilonao aho, hosoro diloilonao aho Dado, ny diloilonao nositray Dado, ny diloilonao nositray Dado, ny diloilonao nositray Dado, ny diloilon'ny herinao, ny diloilon'ny Fanahinao Masina, hosoro diloilonao Dado, hosoro diloilonao Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina nositray lohako. E ba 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 ba, e karabas. Tekarabababababa. Dilirin'ny Fanahy Masina izy ireto. Dilirin'ny Fanahy Masina handositra anay izay mangetaheta. Izay mangetaheta hosory Fanahy Masina. Izay mangetaheta hosory Dililo. Koriamaskeraba. Eramosekariabababa. Eramosekarababababa. Dilirin'ny Fanahy Masina. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao, angatao la pluie de Saint-Esprit. Handrotsaka ny ranonorana avy any an-danitra ny Tompo. Alléluia. Hilatsaka aminao. Amen. Zavatra atrehiko antsika rehetra izany dia surnaturel. Amen. Nisy fotoana ny Tompo nandatsaka ranonorana ho ahy, nanome onction d'adoration, onction d'adoration. Angataho hanokatra io varavaran'ny lanitry ny Tompo, handrotsaka ny ranonorana aminao. Ilay ranonorana dia ilay mampitombo anao satria ireny ra, ny zavatra ambolena rehefa tondrahana dia mitombo, mitsiry. Tahaka an'izay ihany koa hitombo anao amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Hitombo anao, hihamandroso ianao, hitombo ara-panahy anao. Haleloia. Angatao ilay ranonorana. Tamin'izay fotoana izay, raha tao anatin'ny mivavaka izay, dia nidera anatin'ny fiderana, anatin'ny midera izay, nisy ranonorana nilatsaka. Henoko mihitsy le orana latsaka teo amin'ny lohako. Pointe sahalan'ny rano anankiray, gotana rano anankiray amin'ny lohako. Haleloia. Amen. Onction. Tamin'izay zay tena nidera, nidera, nihira totra tsy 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 tompon'ny tenanay intsony nidera an'i Jesosy tamin'izay fotoana izay. Mila haintsika midera an'io Jesosy tsika io. Fa amin'izany fiderana izany manosotra anao ny Tompo, manome hosotra, onction. Haleloia. Ka angatao le ranonorana hirotsaka aminao. Jesosy ô, arotsaho aminay Fanahy Masinao ilay ranonorana mivatravatra. Arotsaho aminay Fanahy Masina ô, ny ranonorana mivatravatra avy any ambony. Ilay ranonorana Dada malala ô. Ilay ranonorana Jesosy sokafanao ny lanitra. Ka hahatsapa zavatra surnaturel izay eo amin'ny vatanay, eo amin'ny tenanay. Hanosotra anay anao onction, onction, onction. Ranonorana, ranonorana mivatravatra avy any ambony, ranonorana mivatravatra avy any ambony, ranonorana mivatravatra avy any ambony, ranonorana hirotsaka aminay, ranonorana hirotsaka aminay. Le orana mivatravatra mpitombo ny ara-panahinay Dada ô. Haleloia, haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hangataka antsika ho tsofin'ny Fanahy Masina. Tsofa izao Fanahy Masina. Le vent du Saint Esprit. Ny mpianatra natao chambre haute dia tonga le rivotra nifofofofo, c'est le vent du Saint Esprit. Alohan'ny nahatongavan'le afo dia tonga le rivotra, tonga le rivotra. Ka angatao le vent, le vent du Saint Esprit qu'il te souffle. Souffle moi Saint Esprit. Dika souffle moi Saint Esprit. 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 Souffle mon âme. Souffle mon esprit. Souffle mon corps. Mifantoha ianao dia mangataha. Angatao le rivo vaovao. Angatao le rivotry ny Fanahy Masina. Alléluia. J'ai besoin de ton vent, Saint-Esprit. Le vent, le souffle, le souffle, le souffle de l'Esprit. Souffle moi, papa. Tout ce qui est mort en moi ressuscite. Ressuscite encore, Saint-Esprit. Souffle mon âme. Souffle mon âme. Souffle ma tête. Souffle mon esprit. Souffle mon corps. Souffle mon âme. Souffle moi, Saint-Esprit. Souffle moi, Saint-Esprit. Souffle moi, Saint-Esprit. Souffle mon corps. Souffle mon âme. Souffle mon esprit. Souffle moi, papa. Que ton souffle. Que ton souffle me souffle. Souffle moi, papa. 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 Qui n'a pas encore ouvert ses yeux, tu vas les ouvrir, papa. Tous ceux qui n'ont pas encore connu la vérité, il va connaître la vérité. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit. Angatao, angatao. Le souffle Fanahy Masina. Angatao le souffle Fanahy Masina. Fa izany hanokatra ny masom-panahinao. Izany hanokatra ny fisainanao. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle mes yeux, papa. Souffle mes yeux, papa. Raha Andriamanitra namorona an'i Adama sy Eva, dia nanosy fofon'aina tao anatiny, tao anatiny Adama. Izany no nampisy fofon'aina an'i Adama. Izany ihany koa ny angatahantsika, dia le souffle, le souffle du Saint-Esprit. Tout ce qui est mort, tout ce qui est mort va ressusciter. Tout ce qui est mort, ton don va ressusciter. Ton don va ressusciter aujourd'hui. Alléluia. Lay fanomezam-pahasoavana sivy. Mety efa misy maty, mety efa misy nangalarin'i Satana, fa androany Jesosy hamelombelona anao indray, hamerina an'izany indray. Oh Jesosy malala, souffle-nous, souffle-nous Saint-Esprit, souffle-nous Saint-Esprit, souffle-nous Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, une vent nouveau, une vent nouveau, une vent nouveau, vent nouveau, une onction d'adoration, une onction d'adoration, une onction de guérison. Oh, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Papa. Ouvre mes yeux, papa. Ouvre mes yeux, papa. Mes pensées. Ouvre, papa. Ouvre, papa, mes oreilles. Ouvre, papa. Ouvre, papa. Par ta puissance. Par ta puissance. De ton souffle. Souffle-moi, papa. Souffle-moi, papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle mon âme. Souffle mon esprit. Souffle mon corps. Souffle-moi, papa. Souffle-moi, papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, papa. Ressuscite. Ressuscite. Ressuscite tout ce qui est mort. Ressuscite tout ce qui est mort, papa. Les dons, les neuf dons, papa. Baptise-nous, papa. Baptise-nous, papa. Les neuf dons, remplis-moi. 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 Fenoy amin'ny Fanahy Masina. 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 Haleloia. Fenoy Fanahy Masina. Mangataha ianao hosoran'i Jesosy. Tsy afaka antsika hiady raha tsy feno. Tsy afaka hiady handresy Satana antsika raha tsy feno. Haleloia. Henoy Fanahy Masina. Henoy Fanahy Masina. Henoy Fanahy Masina. Remplis-moi. Remplis-moi, Saint-Esprit, déborde-moi, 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 Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds. Remplis-moi. Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika ampandrosoy i Jesosy ao anatinao amin'izao fotoana izao. Avia hoe Jesosy mandrosoa ato anatiko ianao. Jesosy ô manomboka izao dia ianao ny hanjaka ato anatiko. Il est là. Il est là. Sa gloire est là. Ampandrosoy i Jesosy. Rehefa ianao mampandroso an'i Jesosy dia miditra Izy. Miditra Izy. Indreo Izy mandondona eo am-baravarana Izy. Raha misy mihaino ny feony dia mampandroso an'i Jesosy. Ampandrosoy Izy amin'ity andro androany ity ao anatinao. Sokafo ny fonao. Sokafo ny fonao ho an'i Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Tempolinao aho Jesosy. Tempolinao aho Jesosy. Tempolinao aho Dada. Avia Jesosy ô. Avia Jesosy ô. Mandrosoa anatinay. Mandrosoa ato anatinay Jesosy ô. Ampandrosoy Jesosy ho lapan'ny fonao. Fa rehefa Jesosy ao anatin'ny fonao io, matahotra Azy ianao ny hanao zavatra tsy mety. Rehefa Jesosy ao anatin'io fonao io, tsy sahy ianao hiteny olona, tsy sahy ianao handainga, tsy. Tsy sahy hanao hanaratsy olona. Ampandrosoy Jesosy. Ampandrosoy izy. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Mandrosoa Jesosy ato anatiko. Lapanao Jesosy ô. Lapanao ny foko. Lapanao ny foko Dada ô. Viens Papa, avia Jesosy ô. Avia Jesosy ô, mandrosoa ato anatiko. Mandrosoa ato anatiko. Mandrosoa ato anatiko. Mandrosoa ato anatiko Jesosy. Mandrosoa ato anatiko. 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 Mandrosoa ato anatiko Jesosy. Tonga soa Jesosy. Tonga soa Jesosy. Tonga soa Jesosy. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Viens régner dans mon âme. Viens régner dans mon esprit. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Viens régner dans mon âme. Viens régner dans mon esprit. Viens régner dans mon corps. Viens régner dans mon âme. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Viens régner Papa. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne. Viens régner Papa. Viens régner. Viens régner Papa. Viens régner. Viens régner Papa. Règne dans mon âme. Règne dans mon esprit. Règne dans mon corps Papa. Avia Jesosy ô manjaka. Manjaka ato anatinay. Manjakà Jesosy ô, Ianao no lapanay, Ianao Jesosy ô, Ianao Jesosy ô no Tomponay, Ianao no Mpanjakanay, Manjakà Jesosy ô, Manjakà Jesosy ô, Anjaka ao anatin'ny tranonay, Anjaka ao anatin'ny fonay, Anjaka ao anatinay, Manjakà Jesosy ô, Manjakà Jesosy ô, Manjakà Dada malala ô, Manjakà Jesosy ô, Haleloia, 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 Amen, Amen, Amen. Tsy afaka hiady tsika raha tsy Jesosy miaraka amintsika. Tsy afaka handresy ny fahavalontsika tsika raha tsy Jesosy miaraka amintsika. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny combat spirituel. Jésus, mon cœur à soi, Haleloia. et je recherche Voalohany indrindra à dia handroaka antsika ny fanahin'ny lainga. toujours Satria izay no tenin'Andriamanitra voaraintsika teo. Ho toherintsika ny lainga, ho roahintsika ny fanahin'ny lainga, tsy hanan-kery ao anatintsika. Manomboka izao aho dia roaho ny fatotra rehetra mamatotra anao amin'ny lainga, ny fatotra rehetra mamatotra anao amin'ny lainga. Ny lainga dia mitondra amin'ny fihatsaram-belatsihy, ny lainga dia mitondra amin'ny fankahalana. Be dia be ny fanahy ratsy entin'io lainga io. Alléluia. Ny lainga mahatonga anao tia tena. Amen. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaho ny chaîne rehetra izay matoran'izy ireo anao amin'ny lela. Alléluia. Satria ny lela no matorany antsika hahatonga antsika handainga. Amen. Jesosy malala. Etsy Jesosy dia handroaka ny fanahin'ny lainga rehetra. Ny fanahin'ny lainga Jesosy eo izay mamatotra an'io lelana io Jesosy eo. Dia efa doranay amin'ny afonao. Ilay afonao izay nangatahanay teo. Ilay afonao izay nameno anay teo Jesosy eo. Andoro ny fanahin'ny lainga rehetra. Andoro ny fanahin'ny lainga rehetra. Hanala ny fanahin'ny lainga rehetra eto amin'ny lelanay. Hanapatapaka ny lelan'ny menarana. Hanapatapaka ny lelan'ny dragona. Tapahana amin'ny ranao Jesosy eo. Tapahana amin'ny ranao, dorana amin'ny ranao Jesosy ô. Ilay ranao mahery, ilay sabatrao nampatapaka ny lelan'ny menarana rehetra, hanapaka ny chaîne rehetra matora azy ireo ny lelanay. Dorana, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny lela mandainga rehetra, ny lela mandainga rehetra, ny lela tsy avy aminao rehetra Jesosy ô, ny lela mifosafosa rehetra, ny lela mikritika rehetra, ny lela mankahala rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro. Haleloia. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Mitsangana ianao. Mitsangana ianao. Mitsangana ianao. Handoro ny asan'ny devoly sy asan'ny aizany rehetra. Haleloia. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Mila ny feonao ambony. Mila ny feonao ambony satria izy ireo mihaino. Izy ireo mihaino rehefa ianao mandroaka. Rehefa ianao miteny dia mandositra izy ireo. Haleloia. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Mandoro ny fanahin'ny lainga rehetra. Mandoro ny fanahin'ny lainga rehetra. Fanahin'ny lainga rehetra misaraka amiko. Fanahin'ny lainga rehetra miala ato anatiko. Miala ato anatiko amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ato anatiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hany an-davaky ny helo. Hany an-davaky ny helo. Tapaka ny saina rehetra. Tapaka ny saina namatora anareo amin'ny lainga. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika androaka tsika ny fanahy manambady. Haleloia. Esprit des femmes de nuit, homme de nuit. Amen. Rehefa avy tsika mandroaka ny fanahy manambady a, dia afaka miteny an'i Jesosy tsika hoe Jesosy ô, rehefa ho tonga ilay fanahy manambady hanafika anay dia fohazo izay. Fohazo hoe izaho Jesosy ô. Fohazo hoe hitsangana. Raha vao izy hanantona anao dia mangataha amin'ny fanahy masina hoe fohazo aho Jesosy fa mamoha Jesosy. Mamoha. Amen. Fohazo ny fanahinao. Hoe misy fanahy manambady ho avy hanafika anao. Amen. Vao hikasika anao fotsiny izy dia efa tafafoha ianao. Alléluia. Amen. Zay le hoe mahatsara antsika zany le fanatika tsy matory a, de raha vao tonga izy hanafoka anao a, de efa mamoha ny Fanahy Masina amen. Jesosy malala ô, ezay handroaka ny fanahy manambady Jesosy ô, zay manafoka anay, tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit. Papa, tu m'as donné l'onction, tu m'as donné la puissance, tu m'as donné les manteaux, papa. Que tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, je prends l'épée maintenant, l'épée de Dieu Tout-Puissant, l'épée de l'Éternel de Dieu puissant. Je les décapité leur tête, je les décapité leur tête, je les décapité leur tête, je les chasse au nom puissant de Jésus, je les chasse au nom puissant de Jésus. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez dans mon corps. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Torana amin'ny afonao, torana amin'ny ranao Jesosy. Ny asan'ny fanahy manambady rehetra, ny sabatrao Jesosy anapatabaka ny lohan'izy ireo, anapatabaka ny lohan'izy ireo, anapatabaka ny tongotr'izy ireo. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy na io fanahy ratsy na io ange déchu na io olona miasa manafika anay amin'ny alalan'izay matoa Jesosy ô, amin'ny anaran'i Jesosy, doroana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, torana amin'ny ranao Jesosy, torana amin'ny ranao Jesosy, torana amin'ny ranao Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, rava ny asanareo, rava ny tafika anareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny bague de mariage ataonareo, ny robe de mariage ataonareo, tonany amin'ny rà Jesosy, tonany amin'ny rà Jesosy, tsy manan-kery amiko, tsy manan-kery amin'ny fanahiko, rava izany amin'ny anaran'i Jesosy, toheriko amin'ny anaran'i Jesosy, toheriko amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Misaraka aminareo aho, misaraka aminareo ny zanaka rehetra, ny zaza rehetra, ny foronareo tamin'ny alalako, efa torako amin'ny ràn'i Jesosy, torako amin'ny ràn'i Jesosy, torako amin'ny ràn'i Jesosy. Torako amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Haleloia. Jesosy ô! Jesosy ô! Rehefa tonga hanafika anay ny Fanahy manambady. Fohazo izay Jesosy ô! Fohazo izay Jesosy rehefa tonga Izy hanafika anay. Fohazo ny Fanahinay hahita. Vao hanomboka hitsapa anay Jesosy ô! Dia fohazo hitsangana handroaka ny asan'izy ireo Jesosy ô! Ny firongan'izy ireo Jesosy ô! Ka hodoranay amin'ny afonao. Haleloia. Amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy fanahy famosaviana. Esprit de sorcier. Amen. Misy ihany koa le fanahy manambady a. Misy ny devoly, misy ihany koa izy ireo sorcier, misy izy ireo olona fa maka endrika. Olona izy ireo zany manafika anao. Amen. Misy izy ireny sorcier, mpamosavy, misy izy ireny ombiasa satria izy ireny afaka miala amin'ny vatany. Amen. Zay nge le mpamosavy e. Le mpamosavy tsy hoe le vatabeny ity andeha hanidina fa izy matory a de le fanahiny miala avy ao. Amen. Izy ireo zany miasa manao fanafody zany hoe dans le monde des spirituel. Je disais ils ont sortait dans leur corps miala ao anatin'ny vatany izy a. Ny vatany matory eo a fa le fanahiny mandeha manafika eo. Amen. Haleloia. Ny mpamosavy rehetra izay manafika antsika, tonga manafika antsika. Na amin'ny alina na ny atoandro. Ny atoandro izy ireo, ny atoandro izy ireo mety manafika ihany koa fa ny hariva izy ireo dia tena manafika. Haleloia. Hodorantsika amin'ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy tsy ahafahan'izy ireo mihetsika. Efa nisy fotoana nijoroako vavolombelona teto. Hitako mihitsy ilay mpamosavy hanafika ahy. Fa rehefa za niantso ny ràn'i Jesosy, rehefa niantso ny afon'ny Fanahy Masina, dia nifompona izy. Nifompona izy sady nihemotra. Haleloia. Tena hitako vision sahala ny hoe vision zao mihitsy ny hitako an'izy an. Haleloia. Ka amin'izao fotoana izao n'iza n'iza hanafika anao amin'ny fanahy famosaviana na avy aiza na avy aiza, na iza avy any Madagascar, na iza avy any Afrika, na iza avy aiza avy aiza. Haleloia. Dorantsika amin'ny ràn'i Jesosy. Dorantsika amin'ny afon'ny fon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Rehefa izy ireo maheno ny ràn'i Jesosy dia tonga dia mi-paralyser. Ny avion-n'izy ireo mety mi-tomber. Ny avion entin'izy ireo mi-brûler par le feu de Saint Esprit. Haleloia. Jesosy malala ô. Etsy e Jesosy dia andefa ny afonao Jesosy ô. Ny afonao Jesosy ô. Ny afonao ilay mahery Jesosy ô. Ny anaranao ilay mahery Jesosy ô. Ianao ilay afo mandoro Jesosy malala ô. Andoro ny asan'ny famosaviana rehetra Jesosy ô. Ny mpamosavy rehetra Jesosy ô. Amin'izao toerana izao Jesosy ô. Na amin'izao trano izao Jesosy ô. Na aiza na aiza Jesosy ô. Niniana Jesosy ny atao Jesosy ô. Za tsy mahalala fa ianao mahita Jesosy ô. Na amin'izao quartier izao Jesosy ô. Izay ao anatin'izany Jesosy ô. Dia efa Dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro anareo, ny tavika rehetra ataonareo, tavika rehetra ataonareo, ataonareo amin'ny alina, ataonareo amin'ny atoandro, misakana amin'ny asako, misakana amin'ny blocage rehetra, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro ny avion-nareo, mandoro ny avion ampiasainareo, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny tafika ataonareo manodidina an'izao immeuble izao, fa dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro tous les sorciers papa, dans les quartiers, dans les villages, dans mon pays, j'envoie les feux papa. Qu'il vient me combattre, qu'il vient combattre ma famille. J'envoie les feux maintenant, les feux de puissance de Saint-Esprit, les feux de la puissance de Saint-Esprit. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux. Les feux vous détruisent, les sangs, la puissance du sang de Saint-Esprit, la puissance du sang, les sangs, il y a les feux, les sangs, il y a les feux, les feux, les feux, vous brûlez, vous brûlez, vous brûlez. Au nom de Jésus-Christ vient de Nazareth. Jésus. Tous les sorciers qui me combattent la nuit, les jours, j'envoie les feux vers vous. J'envoie les feux vers vous au nom de Jésus. Si vous ne répondez pas, les feux vous brûlez. Les feux vous brûlez. Les feux de Jésus-Christ vient de Nazareth. La puissance de Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est lui le Dieu des armées. C'est lui le Dieu qui me combattra. Tout ce que vous avez envoyé, ou soit un homme ou une femme, vous envoyez pour me faire tomber. J'envoie les feux qu'il brûle, qu'il brûle, qu'il tombe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy fanahy manafika antsika ny franc-maçon, ny militisme rehetra ao anatin'ny occultisme, magie rouge, magie blanc, Ireo rehetra rehetra ireo dia manafika indrindra antsika kristiana. Izay rehetra ampiasain'izy ireo na magie inona na inona izany. Haleloia, dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Satria ny ran'ny zanak'ondry dia mahery. Ran'ny zanak'ondry dia afo. Na izy niveau degré inona ny misy azy, na degré inona misy azy, na miova biby ary izy manafika anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny ranao Jesosy ao mandoro tout ce qui est dans la puissance des œuvres des ténèbres papa j'envoie ton sang papa la le sang de Jésus devenu feu vous brûlez au nom puissant de Jésus tout ce qui est dans les magies rouges magie blanc magie noire j'envoie les feux maintenant les feux de Saint-Esprit tout votre calebasse tout votre miroir tout votre marmite j'envoie les feux j'envoie les feux j'envoie les feux j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux. Je sens les feux de Saint-Esprit maintenant. Tout ce qui est dans les sorciers, dans les niveaux degrés, des degrés qui m'a envoûté, qui veut me faire les cantations. J'envoie les feux maintenant. J'envoie les feux maintenant. Les feux, les feux, les feux, fire. Au nom de Jésus. Les feux, les feux, les feux. Tout ce qui me combat dans mon travail, tout ce qui me combat dans ma famille, tout ce qui me combat dans mon esprit. Au nom de Jésus, j'envoie les feux, j'envoie les feux. Tout ce qui change dans les, dans les animaux, ils ont changé dans les animaux, dans les lions, léopards, tous les serpents. J'envoie les feux. J'ai décapité leur tête au nom puissant de Jésus. Tout ce que vous avez envoyé, les dragons, j'envoie les feux, les feux, les sangs, les sangs, les sangs devenus feu au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Sans effet annuler votre attaque. Sans effet annuler. Sans effet annulé au nom puissant de Jésus. Car mon Dieu est puissant. Mon Dieu est puissant. C'est lui le Dieu des armées. C'est lui le Dieu de l'éternel. Au-dessus de tout. Au-dessus de la puissance. Au-dessus de tout. C'est lui la puissance de tout. Au nom de Jésus qui s'en fait de Nazareth. Ton genou fléchit devant lui. Ton genou fléchit devant lui. Tout ce qui vient me combattre, vous envoyez les gens pour me faire tomber au nom de Jésus. Que l'épée de l'éternel vous frappe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que l'épée de l'éternel vous frappe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Zangina Jesosy ianao miady ny adiko. Ianao no mampandresy ahy Jesosy ô. Handravarava ny asan'izy ireo. Handravarava fironga rehetran'izy ireo. Handoro ny asa matin'izy ireo Jesosy malala ô. Izay rehetra ampiasain'izy ireo mijery ny fiainako, na caméra zany, na télévision zany, na miroir zany, na fitaratra zany, dia efa ravako amin'ny ranao Jesosy ô. Ravana amin'ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Ny marmite, ny vilany rehetra ampiasain'izy ireo, izay manapotika ny fananay, dia efa Ataoko amin'ny ran'i Jesosy. Tsy voafatranao ao anatin'izany mihitsy ny fananay. Ny botay ampiasainareo dia efa ravana potehina amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Rabaske rababa. Kera bababababas. Kera bababababas. Kera bababababas. Kera bo. He kararararara. He rarararara. Haleloia. Misaotra Jesosy. Androaka antsika ny fanahy rehetra any anatin'ny rano. Ny esprit rehetra any anatin'ny rano. Haleloia. Fanahin'i Jezabel. Fanahin'ny reine de la côte. Izy ireo isan'andro manafika antsika fa noho ny herin'ny Fanahy Masina antsointsika isan'andro eto dia mihamiemotra izy ireo, mihamandositra, mihamandositra. Haleloia. Un jour j'étais combat avec les Jézabel. Il était venu dans ma maison. Il était venu dans ma maison. Jésus. Il m'a paralysé. J'ai invoqué le nom de Jésus. J'ai invoqué le nom de Jésus. Il a fui. Il a fui. Haleloia. Izay rehetra entan'i Jezabela rehetra ao an-tranontsika dia fafazo ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy dia afo mandoro dia mandositra izy. Haleloia. Raha misy azonao ariana dia arianao. Haleloia. Jésus. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina mandoro ny asan'ny maizina rehetra, ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ô, ny esprit de Jezabel, ny esprit de sirène des eaux, ny esprit de sirène des eaux, tous les esprits de, des reines de la côte qui viennent dans l'eau, papa, tous les esprits des reines de, les reines dans les toilettes, papa. Il y a les esprits qui est dans la toilette. J'envoie ton feu, papa. J'envoie ton feu, papa. J'envoie ton feu, papa, qui casse dans ma toilette, qui casse dans cette maison. J'envoie ton feu maintenant. Sortez-vous, sortez-vous. Toutes les puissances viennent dans l'eau, dans les lots des ténèbres. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les sangs, les sangs, les sangs vous paralysent, les sangs vous paralysent. Les noms de Jésus vous paralysent, les noms de Jésus vous paralysent, les noms de Jésus vous paralysent, les noms de Jésus vous paralysent. Au nom puissant de Jésus, il n'y en a pas quelque chose qui vous appartient ici. J'envoie votre feu, papa. J'envoie ton feu, papa. J'envoie ton feu, papa. Les feux les détruisent, les feux les brûlent. Alléluia. Maintenant, on va envoyer les feux dans leurs écoles. Il y a les écoles. Il y a leurs écoles sous, sous dans l'eau. Alléluia. Alléluia. On va envoyer les feux dans leurs restaurants qu'ils ont fait de manger. On va envoyer les feux dans leur magasin. Il y a leur magasin aussi là-bas. Alléluia. Tous ceux qui sont utilisés, on va envoyer les feux. Haraba, shekaraba, J'envoie les feux. J'envoie les feux. J'envoie les feux dans votre magasin, dans votre restaurant. J'envoie les feux. J'envoie les feux descendre dessus. Détruis par ton feu, papa. Détruis par ton feu, papa. Détruis par ton feu, papa. Détruis par ton feu. Détruis par ton feu, papa. Tout l'air à manger qui me fait manger la nuit. J'envoie les feux. Ou soit physique, ou soit dans les, quand je dors. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Tout l'air magasin. magasins, tous les hommes séduits dans les habits. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les feux de brûler, les feux de brûler, les feux de brûler, les feux de brûler. Tout leur magasin, tout leur beauté, maquillage. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les feux de brûler, les feux de brûler, les feux de brûler. Tout ce qu'ils ont utilisé dans l'eau, ils ont préparé dans leurs écoles, il y a la télévision, dans leurs écoles, il y a les télévisions. J'envoie les feux dans les télévisions, j'envoie les feux dans les télévisions, j'envoie les feux au nom puissant de Jésus. Il y a les télévisions qui ont enseigné les sorciers, les francs-maçonneries, l'occultisme. J'envoie les feux au nom puissant de Jésus. Qu'ils ont me regardé, ils ont me regardé maintenant. J'envoie les feux maintenant, les feux maintenant, les feux qui ne me voient pas mon visage, qui ne me voient pas mon corps, qui ne me voient pas au nom puissant de Jésus. Papa, que ton sang, que la puissance de ton sang, papa, la puissance de ton feu, papa, les brûler, leur caméra, leur télévision, au nom puissant de Jésus, qui va tomber, ils vont tomber au nom puissant de Jésus. Alléluia. Brûlez par ton feu, papa, leurs écoles. Brûlez par ton feu, papa. Car il y a l'école de séduction. Il y a l'école pour faire tomber les gens. J'envoie ton feu maintenant. J'envoie ton feu maintenant. Ny afonao Fanahy Masina mandoro ny fianaran'izy ireo. Fianaran'izy ireo zay iséduire olona amin'ity tany ity. Efa torako amin'ny ranao, torako amin'ny ranao. Ny toerana rehetra anamboaran'izy ireo, ny usine rehetra amboaran'izy ireo sakafo, ny usine des habits, ny usine de maquillage. Zay rehetra ampiasain'izy ireo torako amin'ny afonao Jesosy. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka, tous les esprits qui est dans le ciel, le premier ciel, deuxième ciel, tous les trônes. On va renverser leur roi, leur reine, parce que dans les premier ciel, deuxième ciel, eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny habakabaka voalohany faharoa de misy trône izy ireo ao, ny roi izy ireo ao, ny trône ny Satana, satria rehefa nichasser-na izy avy any an-danitra de naka place izy eo amin'ny ciel. Halleluia. Naka place izy eo, naka place izy ety anatin'ny rano, naka place izy ety ambony tany. Halleluia. Il y a les trois royaumes des ténèbres. On va envoyer les feux. Alléluia. On va envoyer feu. Seigneur Jésus, ton feu, ton feu, papa, les feux, la puissance des feux de l'Éternel, les feux de l'Éternel, c'est lui le feu, c'est lui, c'est Jésus-Christ, c'est lui le roi des rois, c'est lui le roi des rois, c'est lui le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Il va descendre maintenant pour renverser votre autel, pour renverser votre autel, votre roi, votre reine. Je renverse le puissant de Jésus. Je renverse le puissant de Jésus qui vont tomber, qui vont tomber au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est lui le Dieu des armées, Dieu des armées, Dieu des armées, Dieu des armées. Papa, détruise les autels, détruise les autels, détruise les papa, par ton épée, par la puissance de ton épée, papa. Alléluia. Les technologies qu'ils ont préparées au temps de la fin, les feux, les feux, les feux, les feux de brûler, les feux de brûler, la puissance du Seigneur Jésus qui s'en vient de Nazareth. C'est lui, le roi des rois. Le roi des rois. Jéhovah Rapha, Jéhovah Nissi, Alléluia, le roi d'Israël, le roi des rois, notre roi, combattant, c'est lui combattant. Alléluia, il me combattre. Alléluia. Il me combattre dans tous mes problèmes, dans tous mes soucis. Il est là, car c'est lui le roi. Il est roi. Renverse, papa. Renverse, renverse les autels, papa. Renverse les rois, les reines, papa. Renverse les papa. Détruise les papa. Détruise, papa. Car tu es la puissance. À toi la puissance. À toi la puissance, papa. À toi la puissance. À toi les feux les brûler. Ils vont brûler par ton feu. Ils vont brûler par ton feu. Ils vont brûler par ton feu, papa. Tous les démons qui calaient nos prières, qui calaient nos prières, papa. Que le ciel ouvert, que le ciel ouvert, qu'ils vont, papa, tomber par ton feu. Ils vont tomber, ils vont tomber par ton feu, papa. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Ne va plus rien pour moi. Alléluia, on va adorer Jésus. Deraintsika Jesosy satria nandresy isika. Nampandresen'ny Tompontsika teo ny fahavalontsika. Resy ny fahavalontsika. Alléluia. Tsarovy fa raha vao tsika tsy mandeha araka an'io tenin'Andriamanitra io dia tsy haharesy ny fahavalontsika. Fa tsika manaraka an'io tenin'Andriamanitra io no andosirana. Izay mahatonga antsika mihaino ny teny aloha voalohany dia mibebaka ka resy lahatra amin'ny tenin'i Jesosy ka vonona hanaraka ny teniny vao afaka miady. Haleloia. Devoly tsy hatahotra antsika zany mihitsy raha tsy le teny ao anatintsika. Raha tsy le teny miasa ao anatintsika. Amen. Dia iny le manova anao manomboka matahotra izy. Satria tonga olom-baovao ianao. Satria tonga zanakin'i Jesosy ianao. Ianao le fahazavana. Tonga fahazavana ianao. Mandositra izy amin'ny fotoana io. Vao miantso ny afo fotsiny ianao dia mandositra izy satria vehivavy matahotra an'Andriamanitra ianao. Satria lehilahy matahotra an'Andriamanitra ianao. Izany no atahoran'ny devoly. Tsy hoe za eto miteny amin'ny teny tsy fantatra no atahorany. Tsy hoe za miteny mafy eto no atahorany. Tsy hoe za maminany no atahorany. Fa ianao le tenin'Andriamanitra iainanao. Le tenin'Andriamanitra ao anatinao. Zay le hoe sabatry ny fanahy. Alléluia. C'est ça que hoe la parole de Dieu, c'est l'épée. L'épée. Amen. Regarde ta sainteté et quand je contemple ta beauté, louez le Seigneur, louez-lui, derao izy, derao izy amin'izao fotoana izao, hanandratra azy tsika, hanandratra azy tsika, afaka mbola niaraka teto tsika tamin'ity andro androany ity, manao izay ho hafan'ilay satana, fa fahavalo efa resy izy. Fahavalo efa resy izy, efa necraser Jesosy teo amin'ny hazojaliana ny lohany, io serpent io, io dragon io, zay mahatonga azy mandefa olana, zay mahatonga azy maka fanahy isan'andro, fa efa resy izy, efa resy izy, efa resy ny Jesosy teo amin'ny hazofijaliana, satria ny Tompontsika dia mpandresy, Izy ilay mpandresy, Izy ilay nandresy izao tontolo izao, Alléluia. Comment on va pas t'adorer, on va l'adorer le Seigneur Jésus. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. Misaotra Jesosy ô, misaotra Jesosy ô. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. La raison pour laquelle je vis, c'est la raison pour laquelle je vis. Alléluia. C'est la raison pour laquelle je vis, pour t'adorer, mon Dieu. Oh, adorer notre Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est mon Jésus, mon roi. Mon Jésus, mon roi. C'est lui qui me combattra. C'est lui qui me combattra devant mon problème. Oh Seigneur Jésus, je n'ai rien sans toi. C'est la raison pour laquelle je vis. Tsy afaka miaina aho raha tsy eo amin'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Ka n'iza n'iza ny handrava ny firaisanao amin'i Jesosy. Oh, aza manaiky ianao. Aza manaiky ianao hanao tapahan-doha noho ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Haleloia. Izay no nolazaiko antsika teo hoe raha misy misakana anao tsy hivavaka, izay nijoroko vavolombelona tamintsika teo, dia aza manaiky ianao na ho vonoina ary. N'inon'inona ataon'olona anao noho ny hoe ajanony io vavakinao io, aza mivavaka ianao. Avelao ilay olona handao anao, avelao ny olona hankahala anao, fa aza ajanonao mihitsy ny vavaka. Alléluia. C'est notre vie Jésus. Comme tu manges, comme tu bois, c'est ça la prière. C'est ça la prière. Tu n'as plus besoin que je te parle. Tu n'as plus besoin que pasteur te parle. Mais toi seul, tu vas entrer dans ta chambre. Mais toi seul, tu vas entrer dans ta chambre pour l'adorer, pour glorifier le nom de Jésus, pour parler avec Jésus. C'est ça la prière. C'est ça l'amour de Dieu. Alléluia. Que personne ne te sépare avec Jésus. Personne ne te sépare avec Jésus. Car c'est lui ma vie. C'est lui ma vie. Alléluia. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Mon Dieu. Pour t'adorer, mon Dieu. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tsara ianao Jesosy. Hivavaka aho raha misy tsy salama amintsika ato. Mazava ny teny Fanahy Masina vavako amin'ny marary. Amen. Jesosy hanasitrana anao. Amen. Jesosy mpanasitrana, mpanafaka. Alléluia. Raha raisinao amin'ny finoana dia Izy no manasitrana anao. Amen. Jesosy malala ô. Vavaka manokana izay rehetra tsy salama eto Jesosy ô. Ianao no mpanasitrana Jesosy ô. Ianao Jesosy hanendry ny loharanon'aretina rehetra Jesosy ô. Hoesorinao Jesosy ô. Hongotanao ny fanahin'aretina rehetra. Hoesorinao ny fanahy mitondra aretina rehetra Jesosy ô. Ny fanahy ratsy rehetra vavan'i Satana mitondra aretina Jesosy dia efa foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny tananao misy olatra Jesosy amin'izao fotoana izao. Anendry ny loharanon'aretina. Anendry ny loharanon'aretina. Ka hanafaka ny aretina ianao Jesosy. Hanasitrana izay tsy salama ianao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Izay rehetra tonga eto ka tsy salama Jesosy ô, sitrano Tompo malala ô. Satria ianao mpanasitrana ambony fanafody ambony dokotera ianao Jesosy malala ô. Haleloia. Ny afon'ny fanasitranana. Ny afon'ny fanasitrananao Jesosy ô. Ny afon'ny fanasitrananao Jesosy ô hidina any amin'izao fotoana izao. Hanasitrana ny loharanon'aretina rehetra. Haleloia. Raha misy ihany koa mbola ao anatin'ny fitaizana aretina Jesosy ô. Ny aretina ianao no hanafaka an'izany. Ianao ny hanongotra an'izany. Ianao no hanala an'izany Jesosy malala ô. Hosoro ngodo, esoro ngodo Jesosy malala ô. Ka aoka Jesosy ô, Ianao Jesosy ô, hanala, hanongotra, ary Ianao Jesosy hanome fanasitrana tanteraka. Ka tsy hiverina intsony ny aretina rehetra, hiala ny aretina rehetra, hongotana ao amin'ny anarana Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Haleloia. Hanasitrana Ianao Jesosy. Hanasitrana Ianao Jesosy. Hanasitrana Ianao Jesosy. Ka hiala ny aretina mitaiza rehetra. Hiala ny aretina mitaiza rehetra. Saotra Jesosy. Raha misy ao anatin'ny gripa amin'izao fotoana izao, raha misy ao anatin'ny aretina amin'izao fotoana izao Jesosy, aretin-doha, aretim-bavony, Sitrano Jesosy ô, mpanasitrana Ianao Jesosy ô. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny fanasitrana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta ny fanasitrana. Na any amin'ny ankohonako izany, na amin'ny namako izany, na eto amin'izao chaîne izao Jesosy ô. Misaotra Tompo malala ô. Alléluia. Amen amen. Alléluia. Alohan'ny hamaranantsika ny fotoana, tohizantsika ny fiderana. Amen. Manana 15 minutes tsika, derantsika an'i Jesosy. Amen. Y'a n'est plus bon que ton nom. Y'a n'est plus saint que le sang du pardon. Je me n'attends que toi. toi, je n'ai que toi, Jésus mon roi. Reçois l'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire, digne du Seigneur, Emmanuel. Reçois l'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire, digne du Seigneur, Emmanuel. Alléluia. Rempli de grâce et de paix, environné de louanges de feu, gardien de l'éternité. C'est parler des bons de bonheur pour un sentier de misère. Par quel amour le chemin de ton cœur, on s'y trouvait nos prières. Reçois l'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire, digne du Seigneur, Emmanuel. Adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire, digne du Seigneur, Emmanuel. De cette foi que ton cœur a montré, je veux puiser mon secours sur le chemin que ta vie a tracé. Je marcherai chaque jour. Garde mes yeux des attraits de ce. Garde-moi près de la croix. Amen. En ce cieux où mon âme est féconde, d'humilité de joie, reçois l'adoration. Reçois l'adoration, Seigneur. Reçois l'adoration, Papa. Oh, gloire à toi. Reçois, Papa. Reçois l'adoration. Reçois, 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 Papa. Tu es digne de recevoir ma gloire, ta gloire. Reçois, Papa. Reçois, reçois l'adoration. Reçois, Papa, la gloire. Reçois, Seigneur Jésus. Tu es digne, tu es digne. Reçois, Papa. Reçois, Seigneur Jésus. Mitenena ianao, derao Jesosy, mitenena ianao, raiso hoe Jesosy ô, raiso ny fiderana sandratray, raiso Jesosy ô, raiso Jesosy ô, raiso ny fisaorana, raiso ny fisandratana, raiso Jesosy ô, raiso Dadado, raiso Dado, raiso Dado, raiso ny fiderana, raiso ny fisandratana, raiso ny gloire, raiso ny voninahitra, anao rery ihany Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen, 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 amen. Wow. Il y a la gloire du Saint-Esprit. Tu es avec nous. Tu es avec nous. Tu es avec nous. Alléluia. Oh Seigneur. Alléluia. From the littlest of hair. Amen. Marainantsika ny fotoana zany a. Mety amin'ny latsinainy heriny a. Ho apetratsika amin'ny Tompo zany a. Misy programme ho an'ny ankizy. Efa noteneniko zay zavatra zay a. Za moa zany miteny a, dia ny Tompo manatanteraka le fotoana. Indraindray manome fotoana fa le omenao le fotoana zany fa Jesosy mandamina an'le programme. Amen. Amin'ny latsinainy, mety manomboka amin'ny latsinainy heriny a. Isaky ny amin'ny 7. Amin'ny 7, fa le izy any Madagasikara zany, misy ankizy any Madagasikara ampianarina, zany hoe fohifohy 15 minutes eo zany, eo amin'ny 15 minutes na 20 minutes eo, aleloia, le fampianarana ho an'ny ankizy. De raha manan-janaka ianao an, de savy mihaino isaky eto amin'ny YouTube isaky ny alatsinainy, aleloia, eo amin'ny 15 minutes 20 minutes atao be, satria le zanakitsika mila miomana ihany koa ho any an-danitra. Mila miomana ho any an-danitra. Aleloia. Indraindray le izy tsy arako satria be dia be le asa. Amen. Kanefa tsy maintsy atao. Satria misy koa fanahy be dia be zanatsika any Madagasikara tsy mahalala an'i Jesosy. Amen. Mila an'i Jesosy ireo zaza ireo. Ho ahoana ny aveniran'ireo zanatsika ireo? Ka raha manan-janaka ianao firy taona eo amin'ny Ia zay zanakinao fa tsy haiko hoe mbola zaza ohatra hoe 12 ans midina. Alléluia. Ento hihaino, ento hanaraka satria hiomana ho any an-danitra, hiomana ho any an-danitra. Alléluia. Dia arahantsika eto zany zay amin'ny latsinainy amin'ny 7 any Madagasikara, amin'ny 6 aty fa tsy haiko, amin'ny 6 aty Liban, dia mety amin'ny 5 any Europe. Ny lera manko ohatran'ny misy décalage. Alléluia. Dia mety amin'ilay zaza koa satria mbola bonne heure, tsy atao lava zany. 15 minutes, 20 minutes eo. Ankoatran'ilay fotoanantsika amin'ny 11 hariva. Iny zany ho an'ny zaza madinika. Na tanora ohatra mbo hitanao hoe mila mihaino ny tenin'Andriamanitra, ampihainoy. Alléluia. Mila mahalala an'i Jesosy ny zanatsika ary mila miomana ilay zaza ho any an-danitra. Zanatsika zao mandeha amin'ny école tsy fantatsika inona ny ataony any. Amen. Tsy tsika ihany no mandray fa na le zaza koa mila ampianarintsika. Amen. Satria tsika hitondra fanahy ho an'i Jesosy ho any an-danitra. Alléluia. Ka ny alatsinainy zany tsika eto amin'ny 7 any Madagasikara, raha misy fianakavianao any Madagasikara teneno amin'ny 7 any Madagasikara, amin'ny 6 aty Liban, amin'ny 5 any Europe. Alléluia. Raha misy antsika any Europe, ny zanatsika ho ento. Amen. Hihaino. Alléluia. Dia amin'ny 11 iny foana fotoanantsika, fa indraindray le izy tapaka internet, aza manome tsiny nareo, indraindray misy zavatra obstacle zany. Alléluia. Fa rahampitso tsika androany azafady, androany amin'ny 11 hariva eto, amen, apetratsika amin'ny Tompo mba ho tanteraka. Alléluia. Mba hisokatra koa le caméra. Amen. Tongava rahampitso fa misy tenin'Andriamanitra goavana be dia ny Tompo ambara amintsika zany. Alléluia. Misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo anie tononiko amin'ny tokantranontsika. Ny fahasoavany hirotsaka amintsika. Hitombo mandrakariva ny fitiavantsika an'i Jesosy. Hitombo ny finoantsika. Hitombo ny fitiavantsika an'i Jesosy, ny fanarahantsika, ny fahatahorantsika Azy. Amen. Zay zany tena faniriako hoe zay rehetra manaraka dia mba hiova le tenin'Andriamanitra hanova anao tsikelikely. Amen. Tsy izany manova fa faniriako izay fa ny Fanahy Masina hanova anao. Amen. Amin'izay rehetra zaraina eto mandritra an'izay 30 andro izay. Aleloia. Na dia manafoka ny fahavalo, mivavaha ho ahy ihany koa ianareo. Ento am-bavaka aho na fantatrinao na tsy fantatrinao. Ento am-bavaka satria reraka indraindray. Aleloia, satria nofo aman-drà. Amen. Dia misaotra antsika hatramin'ny farany, hivavaka antsika marana ny fotoana. Aleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao. Misaotra anao Tompo ny amin'ny fanatrehanao tamin'ity andro androany ity. Tsy tamerin'ny tenako Jesosy ô, fa tamin'ny alalan'ny herinao. Ianao Jesosy no nitarika Fanahy Masina. Ianao no mandamina ny programa na ny teny rehetra lazaina eto ary Jesosy Ianao no mandamina, Ianao no mitarika, Ianao no mampiteny. Jesosy ô, tsisy fantatro ny fiainan'olona rehetra izay manaraka hafa Ianao mahita, Ianao mahalala. Ka izay rehetra lazainao Jesosy ô dia tsisy ho very izany fa ho tonga anatinay ka hanovanay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Ny amin'ny combat spirituel nataonay, Ianao niditra an-tsehatra nandroaka ny fanahy ratsy rehetra, nanapatapaka ny asan'ny maizina rehetra Jesosy ô. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka Tompo ô. Amin'ity tontolo andro ity Jesosy ô, izay rehetra ataonay amin'ity andro androany ity Jesosy ô dia hiaraka aminay Ianao. Ny teny izay voarainay tamin'ity Jesosy ô dia ho entinay izany. Ary tandremanay ny dianay ny lalanay. Tompo ô, vao miala ny trano zay dia arovy, any am-piasana zay arovy, ao an-trano zay arovy, arovy amin'izay ataonay rehetra Jesosy ô. Dia mbola heverina eto zay rahariva dia apetrako am-pelatanao ny programa, omeo hery, omeo tanjaka Jesosy ô. Meo hery, meo tanjaka ny koa ny mpihaino tsirairay avy Jesosy ô. Raha misy ketraka kivy atsangano, ampaherezo Jesosy ô. Raha ao anatin'ny olana, problème, atanjaho Jesosy ô, ampaherezo, meo hery Jesosy avy aminao. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Tompo ô. Haleloia. Amen, amen. Atiaka ho an'i Jesosy tsika. Amen. Misaotra antsika amin'ny fanatrehany. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tompoko a. Dia hariva indray fotoanantsika. Amen.